Avotraina. Ireto avy no hanome aina ny tantara, Tafita Soa, Tafita Barchan, Feno Hery, Mahery, Armel, Stephan, Jocelyn ary ny mpanoratra. Nandray feo, Studio 105.6 FM. Nanatontosa, Jocelyn Rakotomalala. Ohatran'ny tsy milamina mihitsy rangaha izany fiainana izany a. Aiza ve ko ohatran'ny tsy mba mahita fahafinaretana mihitsy le bandy. Shh. Ohatran'ny mandreraka be daholo izay ataonao rehetrarehetra. Tamin'ny andron'ny naha teo an-dRabainina sy Rabôfy nefa tsapanao mihitsy hoe ohatr'izany izany tsiron'ny fiainana izany. Tsy hita e! Izay aloha ny fiainana iainan'i Lala izy ray andry a. Dia tsy maintsy miaina amin'izay ialahy izany. Inona indray ary no maha lasa saina an'i Andry io? Andraso mihitsy aloha andehanako eny. I Andry? Ah, ah. Ndry, ary toa taitra be fa misy inona? Ah, ah. Mandinika an'ity fiainana iainantsika mianadahy ity aho ohatran'ny tena tsy milay mihitsy e. Zay indray izay elah. Mbola resaka dada sy neny ihany izao ny anton'izany. Ko zaiko, ny olona rehetra rehetra manana dada sy mama daholo fa tsika ohatran'ny tsy mba misy hitarainana mihitsy rehefa misy blème. I Andry a! Mahatsara antsika izao matoa nataon'Andriamanitra fa aza manao an'izany ianao. Zay indray le resaka Andriamanitra za, a a aza ampidirina ato amin'ity trano ity intsony izany Andriamanitra izany fa ohatran'ny tsy milamina ny ataony e. Ka raha hiasa saina lava eo ary ve ianao dia hampiverina azy a? Tsindriko ohatry ny mahakirina zany. Ajanony ihany zany resaka zany ka. Andriamanitro ô! Tena efa ny sasany alina izao nefa mbola tsy tonga ihany Andry. Tena lasa maditra mihitsy Andry hatramin'ny nahafaty an'i Dada sy Neny. Aiza ve ka alo bodiny isan'andro izao amin'izay indray mamy tapina vao miditra ny trano. Andriamanitro, tena manjary ho mafy amiko mihitsy miatrika an'ilay izy ka. Eh, raha mba teo mantsy izay Dada sy Neny an. Mety mba tsy nanao ohatran'izao i Andry. Fa mba loza koa aloha iny accident nahafaty an'i Dada sy Neny iny e. Tena tsy nampoiziko. Eh, tonga aty an-tanàna indray izany aloha. Ah, mahafinaritra ilay fiainana, mahafinaritra ilay nirevy niaraka tamin'ny zalahy. Ireo moa varavarana dia Or diary a! Diary a! Andriamanitro ô! Or diary a! Tena izay Andry. Mamo indray izany feo an'izany. Zareo ve mody manao be marenina sa tsy ampandrosoana hatrany le bandy fa mamo e? Ah, efa ho avy re ah ry Andry a! Kaingakaingana. Efa andro amin'ny firy alina ve izao ry Andry vao miditra ny trano amin'izay dia mivanavana ohatry ny inona? Tsy tsy ilaiko be sirôle a! Le bandy aza tenitenenina amze reviny an, fa za tsy miteny any revin-dry. Aa i Andry a! Tsy mety izao ataonao izao tena marina e! Ka tsisy rarahiko an'izany fa zao no mety amiko e, an mazava? De ndry tsy ilaiko mikôzikôzy anah tsony an, fa zao no mety amin'i Andry an! Dada sy Neny efa tsy eo an, de noho izany aho manao ze mampetipety ny fiainako an! Mazava? Ah ary ianao aloha mipetraha fa aza mijoro be fa mankamo be mijery anao malemilemy ohatr'izao sao dia enjero eo. Mipetraha aloha e. Mbay tany fa za tonga dia mamonjy fandriana zao no mety amiko a, dia dodo dodo dia mivoha indray rehefa maraina. Mazava? Dia ianao io izany tsy hisakafo? Tsisy rarahiko an'izany sakafo izany e, fa tsika efa nirevy be niaraka tamin'ny mpandeha akama. Tonga dia revy iray latabatra be tsisy ohatr'izany. Mahafinaritra ny fiainana. Hay! Eo ary esorina aloha ny kiraronao dia matoria ianao raha izay no mety aminao e! Izay mihitsy no tena mety amintsika. Tena mahatsiravina mihitsy izany Raoul. Odry! I Andry, hifohaza teo f'efa fito latsaka anie izao e! Nga ianao tsy hianatra? Aza mifanakotaba rangahy fa inona ary ity? Alao aloha le bandy haka aina fa mbola savilaina be zany. Zay mihitsy ny anah ny halako aminao misotrosotro toaka io. Zao sombana hatramin'ny fianarana mihitsiny. Zay indray zay diary sy le moral ny azy. Io mihitsy ny tsy reveko an-dry io. Hay andry mifohaza teo ianao dia ndao handeha hianatra fa tsisy an'izany a. Sady za koa rangahy mbola mankafoka be zany fa aleo aloha za mbola hatory a. Sady maninona amin'izay koa moa ndry raha mba mijanona mianatra e. Zao zao le bandy mankafoka ny kaly tsisy mahandro, tsisy tokony mijanona mianatra ndry sady lasa dépense be fotsiny. Maninona tsara ry Andry? Zany e! Dia tsika sy ianao ve efa sady tsisy ray aman-dreny, tsisy niniana dia mbola tsy hianatra ihany dia aiza ny avenir amin'izany? Ka zay mihitsy no tokony hijanonana mitady asa amin'izay rangahy fa tokony ndry fa sipa be io a! Ah ry Andry aleo aho handeha fa ianao koa izany toa ohatry ny mahasosotra be miresaka aminao. Dia ahoana za aloha tsy mahavita mahandro kaly eo fa za zany tena savla be a! Ndrevinay maly zavatra tena norme be. Ah dia izay ataonao e, ianao anie efa manao izay tianao atao foana e, izay fa lasa aho. Lasa lasa any e! Ss, olona mandreraka zao zao tabaka indray le torimason'le bandy teo. Dia inona indray zany ny atao rehefa ratoandro? Aloha tsy ary mahatonga any am-pianarana zany e. Nao any zany fa ss, io fianarana io koa rangahy tokony hajanona any a. Ohatra mampiasa saina fotsiny. Sady mandany vola, ny vola me manify ihany. Aleo mihitsy rangahy manapa-kevitra hoe ajanona any io a! Sitranay hanaovana revy miaraka amin'ny bandy akama ny écolage tokony alohan'ny ampianarana. Aa tapaka mihitsy ny hevitro fa alao tena zay e! Ajanona any zany bôsy bôsy zany. Sady amin'izao koa moa tsisy bainina sy bôfy hanabedibedy zany e! Tamin'ireny amin'ny firy maraina ve rangahy le olona dia efa pressena hianatra lesona? Tsy mety amiko aloha zany fa zao libre be a. Tena mampime mihitsy itony zavatra aty amin'ny Facebook itony ka. Efa tsisy atao intsony koa angamba ilay olona dia izao ny alefany aty. F'inona indray izany mampime an-dry ao izany ry Nilaina? Jerena ange ity ry zoky e! Zao ve rangahy ny ataon'ny olona ato amin'ny Facebook ato? Ka re ny olona efa tsisy atao intsony dia na zavatra tsisy dikany izao ary dia publier-nao daholo e! Hita ho'ako. Fa ndry marina ve izany hatramin'le nandehanako tamin'ny sivy teo dia izao efa miverina amin'ny 11 sasany izao dia mbola eo foana? Ka tsy hitako ange izay atao e! Sakafo efa masaka dia tsy aleo miala voly kely amin'ity? Or Nilaina. Ndry io moa izao tsy manao boky amin'ity semaine ity? Oay! Tena marina izany. Sady izaho koa lesy mila vola any am-pianarana. Izany izao tokony angongonina izao ny vola dia tsy hanaovana mega sy ny tariny fa mba mangongonina dia hanampiana hanaovana boky. Sady neny anie niantso anah tamin'ny oviana marina moa iny e? Tamin'ny inona moa tsika androany? Zoma? Ie, zoma Tamin'ny androany. talata neny niantso anah. Dia hozy izy hoe mandeha tsara ve hozy izy ny fianaranareo mianadahy. Dia izaho aloha mbola tsy niteny hoe manao boky ndry fa raha ny tokony izy tokony hanafatra vola avy any amin'i neny tsika. Elah koa lesy izany efa fantalahy ve dia nahoana no tsy mba nitenenina tamin'i neny. Izao izao tsy maintsy miverina miantso azy ihany izany tsika ko. Ka ny tena marina koa ohatrany adinoko koa ilay niteny anazy e. Fa ny ratsy fa ohatrany hiverina hiantso izy rahampitso hariva dia izay no itenenantsika anazy hoe mba andefaso vola. Ie. Mety mihitsy izay. Nandefa message ty neny fa hoe hiresaka aminay mivantana amin'ny Skype hono izy. Aleo aloha hiantso an'i Dylan vetivety. Tena faly be mihitsy ny foko izany ahita an'i Neny izany. Dylan a! Ahoana? Ha, ao lesy ao amin'ny ordi anà amin'izay fa hiresaka amin'ny Skype amin'izay hono Neny a! Izany e? Ie. Hay moa androany marina izy le hiresaka amintsika? Ie, tsy tadidin'lah akory ny azy. Sady soa ihany fa mbola maromaro ny mega antsika ato e. Ndeha ary. Ary etsy ndry mipetraka fa aza misisika eto akaiky kely eto fa inona ary ity? Ka za ve mba te hahita Ka an'i samy Neny dia mahita elah koa daholo zany. anie eo Fa e. aleo moa mba eto akaikin'lah eto e. Tena be fiantana mihitsy ity anabaviko ity, ao ary. Io Neny Dylan a! Ouais! Bonjour Neny! Bonjour zanako. Inona vaovao an'i Neny? Tsisy vaovao fa aminareo mandeha tsara ny fianaranao. Hendry Neny a! Ary Neny izany lasa nahazonazo aina a! Hay nareo koa izao mampime e! Hita fa marina izany ko jereo lasa botabota kely ny tarehan'i Neny lasa manja kely Neny. Zandry Neny sangisangy ihany fa ny tena ilainay an'i Neny dia izay mila vola. Za koa mantsy manao boky dia tsy ampy ny volanay eto am-pelatanana dia mila Neny izay. Ay, ao fa alefako ao amin'ny kaontin'ny bilanao aho dia na izany aza dia mba hendry tsara ny zanak'i Neny a! Hendry Neny a! Tena hendry be mihitsy na Dylan koa aza hendry be. Dia za koa ry Neny mila mba mila vola mba hividanako moto fa le moto ohatrany efa tsy dia tsara intsony fa dia mila mila soloina e. Dia mba tonga dia mba atampivo betsabetsaka le vola ao amin'ilay kaonty ao a. Zay Neny e! Diniko Neny a! Za koa hono mila za mila manao kiraro dia mila manao pataloha vaovao dia mila manao manjamanja. Ao fa alefako fa tsy maninona fa izay mahasoa ny sombinaiko no ataoko e! Merci Neny. Na zany aza dia mba hendry tsara a! Eny ry Neny a, fa zay aloha ny amin'ny resaka fianarana sy ny vola fa manahoana ny ao Canada ao e? Aiza ihany ary rangahy raha i Andry? Tsy efa ho adiny iray sasany ve rangahy izay nitsiko azy izay izao mbola tsy tonga ihany? Izy koa anie ohatran'ny bandy ohatran'ny midorororo izany indraindray e! Sss. Ahoana koa ary izany ambotaka izany ohatran'ny tsy mety tapitra mihitsy a! Fa tôbila makaiza daholo koa ary tony e! Sss. Zao le olona miatona aty fotsiny, gaga zay ra Dylan hoe nakaiza ihany ary aho nefa tsy fantany hoe blème be nge ny aty andalana e! Sary ve izany antsoina aloha dia ampiandrasina sao dia manao programme hafa ao indray lery. Aleo mihitsy antsoina ka. Aiza moa ny téléphone? Ah, ty eto. Dia ahoana ity e? Ah, Ray Andry, fa ahoana aiza ihany ialahy ity fa ela be a? Tena blème be lesy aty an-dalana fa ambotaka be ny aty e. Fa aiza ho aiza aloha ialahy dia tonga dia any rangahy mihaona dia andraso any e. Ah ok, ao fa efa akaiky aho, efa akaiky aho. Dia ato hatrany ihany za miandry an'lah zany? Aleo dia en pointe ihany aho dia zay vao miaraka misintaka rehefa avy eo e. Ok miandry an'lah ato aho fa aza ela kosa rangahy. Ah zay fa efa afaka le izy ka, efa afaka ny ambotaka be teo. Hay, zay tonga nareo, mandroso, mandroso fa inona ary ty ela be ty rangahy ty. Ah tena miala tsiny rangahy Radilan fa tsia koa tsy nanao fananiana fa niala norme ihany tany an-trano e. Ah dia ahoana kajy? Tsy inona moa fa dia hitanareo ry moto ry avelany ry. Ary ohatran'ny norme be marina izy izany fa angaha nahazo vaovao sa hoe. Tena vao namoaka tsika. Aiza. Fa zany hoe le anankiray aloha mbola ao ihany fa eny e mandoa vola kely ara dia omeko an'ilay io anankiray io raha ohatra ka tian'lah. Tsy milay. Inona aloha ity ohatran'ny maty lava zany? Ka zay mihitsy no nanasoloko an'io e. Dia izao e, izao fa ela be zany raha ohatra ka tsy ho an'lah le moto iray fa ah. hitan'lah mba hiaraka hivoaboaka kely tsika mitsam mba hirôzirôzy kely any mba hanala rodage an'io mba hanondraka kely an'io e. Tonko lesy mba be zesta tsy tsy fa za aloha ohatra mirevy an'le moto an'i nedala fa tsy maintsy azoko rangahy io a. Oviana tokoa moa zany mandray vola? Tsy maintsy azo. E. Ah, ah. Nareo zany anie ohatran'ny variana be sady any amin'ilay moto foana fa ahoana e? Ka tena ohatran'ny mba mampitsiriritra ahy le moto anareo ny tena marina. Ah, ahoana hozy ialahy teo? Ah, andao tsika aloha hivoaka any hoa dia any tsika mahita an'izay atao e. Ah, ok ary, ok ary dia ialahy zany miatoka ny revy. Tsy maninona fa andao fa sady efa miandry any daholo anie ry ry zareo e. Ok rangahy. Ndao rangahy ary e, ndao. Ndao hiampy sary e. Ordiary efa miomankomana andeha ho aiza ndry izany? Inona koa ary ity taitaitra ity? Tsy fantatr'andry angaha hoe mandray vola tsika androany? Ay, marina moa. Ie, dia andeha haka vola any amin'ny banky aho io. Izay aloha fa andeha haka. Ah, Diary a, eo vetivety aloha ndry. Fa misy inona? Misy problème angaha i Andry? Ah, tsisy problème ka. Fa aleo rangaha hakako an'ilay vola. Oadray! Fa maninona ka? Aha, alao fotsiny hakako azy dia izay e. Tsy mila fanontaniana betsaka izany fa alao alain'ny bandy ilay vola dia sady za koa mba vetivety. Mba hafahafa koa anie ry Andry izany e! Hatramin'izay hatramin'izay tsisy hoe ianao no maka anazy. Amin'izao toa hoe aleo alaiko. Fa alao mba alaiko aloha androany e, makà ndry ato an-trano dia alamino ny trano a, dia tonga dia andrahoiko ny kaly an! Fa alao hakako azy. Aa fa rehefa tonga aty kosa aloha ny a, dia efa miteny aminao aho izay. Tsy maintsy tsinjaraina ireo vola ireo, ny sakafo mandritra ny iray volana, ny écolage-ko. Ianao mantsy efa tsy vonona ny hianatra intsony. Aza miremenina be eo rangahy fa alao alaiko ilay vola dia tonga aty an-trano alamina. Ka mahasosotra anah mihitsy ilay izy ilay lanianao amin'ny revinao any ko. Izay indray izay ilay mikitikitika ny revin'ny bandy izay. Aa ka ndana rehefa ianao ny haka azy e, sady za koa mbola hanasa lamba. Aa zay koa no tokony ho izy fa tsy lozana be resaka eo. Eo indray aloha tsy maintsy hanapirimako io fa le moto an'i Radilan iny ohatran'ny mba mety amiko a. Tsy maintsy mahazo ohatran'iny aho rangaha. I Andry a! Ity ny carte bancaire dia mandehana amin'izay fa sao dia tara eo ianao. Aiza ary e? Aleo fa vetivety kely fotsiny aho dia tonga eo. Atsasak'adiny, adiny iray eo dia tonga eo ry bavy a. Aa dia tandremo ilay vola tsy olona nihinana ry Andry a, dia efa miteny aminao aho izay. Fa zazakely ve izany ny fieritreretanao an'ilay bandy e? Tsika hoa mba olona misaina ihany. An ka lasa ary ianao fa za koa mbola hanasa lamba aloha. Tsy lasa koa za e! Tonga dia ataovy milay ny kaly ao a! Odry! Or ny ilaina? Hay i Dylan koa zany manaitra be ohatrin'ny inona. Ka mahagaga anah ty fomba fitafin-dry androany ty ko. Ka maninona anefa izao fitafiko izao e? Ohatran'ny hoe tsy fanao an-dry izany izao a, fa ahoana e? Za ary saika mba hiteny amin'lah hoe mety ve izao paoziko tsara kely izao? Tsy manja kely ny anabavin'lah. Manja aloha manja ihany fa zany hoe raha azoko tsara zany dia novidianan-dry an'ireny ilay vola tany amin'iny? Ieko. Eny e, tsy maninona fa Ndry io zany zao ndeha hivoaka sa ndeha ho aiza? Ka ho aiza ary aho? Ato an-trano aho ve dia hanao an'izao ry Dylan a? Hivoaka aho. Hivoaka ho aiza aloha e? Ka mba hiaraka amin'ny namako handehandeha any aho. Za ve dia ho ato an-trano foana? Zay indray zay le namana. Ary namana lehilahy zany sa vehivavy? Izy roa mitambatra, sady lahy no vavy. Za zay dia efa miteny ry Nilaina a! Tadidio tsara izay teniko izay fa za tsy mila mahita bandy hoe miarakaraka amin-dry izany a! Za zay dia efa miteny. Ny endry Dylan koa izany ohatran'ny hoe zazakely ve izany ny fiheveranao anah ty? An ka tsy hoe zazakely e! Fa indraindray ny olon-dehibe mihitsy no manao fanahiniana. Ny tena marina ilaiko mba tafita amin'ny fiainana ndry a! Mba mahavita fianarana tsara zay vao mba mety hoe miditra amin'izany resaka fitiavana izany fa raha zao aloha ndry mbola tsy ilaiko manaonao an'izany a! Ka inona ary no tianao tenenina e? Avelanao hivoaka sa tsy avelanao hivoaka? Tsy maninona afaka mivoaka ndry fa tsy taraiky be koa nefa mody mba farafaharatsiny mba ohatra hoe amin'ny dimidimy eo na zany ary efa ela be loatra fa mba ohatra hoe amin'ny efatrefatra eo e! Hay, merci zoky lahy. Ie, tsy hanao maditra mihitsy aho fa hendry be mihitsy. Aza matahotra ialahy ka. Raha ohatra ka manahirana an-dry ny fodiana dia afaka mi-telephone kely anay ihany ndry dia afaka tsenaiko any amin'ny sady aleo tsenaiko mihitsy fa sao dia za zay dia efa miteny a. Hay, ialahy koa izany. Tsy manina lesy fa za ange tsy hariva be ny any e, fa mba miaraka mandehandeha amin'ny namako fotsiny dia mody a. Ndana ary e, ndana dia endrey tsara izany anabaviko izany fa Tsika sy ndry anie zao no tena mba reharehan'i Neny e! Eny lesy a! Merci! Ouh! Tafavoaka ihany aho. Tena mba tsy tiako kosa aloha ilay zavatra ataon'i Andry e. Hay kay izany amihinany an'ilay vola no mahatonga azy maimay haka an'ilay vola tany. Aiza avy eo ka zara raha misakafo ato an-trano. Hmm. Oay, hay marina moa izany za tokony handoa écolage e. Nefa ny vola any an-tanan'i Andry daholo. Izaho nefa raha vao mba miteny dia tezitra be foana izy. Tena mahavariana anà mihitsy ny toetran'i Andry tato ho ato izay ka. Ah, andraso aloha hiresaka aminy ihany sao dia mba mahazo vola ihany aho handoavako ny écolage-ko. I Andry ô! I Andry! Inona e? Hay, ialahy koa lesy zintina. Koatra mandrebireby izany nareo ko. Fa ialahy nefa manao inona hoe mandrebireby e? Tsy hitan-dry ve ity zavatra ataoko ity zao? Milalao jeu tsika de mba manalanala ato e. Aa, fa zao lesy Andry a. Tokony handoa écolage amin'izay a. Écolage? Ie. Dia inona no idirako amin'ny écolage indray? Andray kosa lesy Andry, ny vola anie ka any amin'lah daholo e, efa tsy nandray mihitsy aho na ny ariary aza. Tsisy raharahiako an'izany, azon-dry. Sady ndry koa nge efa tenenina hoe maninona raha mijanona mianatra amin'izay e. Ô ry Andry a! Dia inona izany no avintsika an? Miasako. Ny olona rehetrarehetra miasa, manana asa dia mampiditra vola. Ndry ohatra ny dépense ato an-trano ato fotsiny. Andray kosa lesy izany mba ataon'lah. Dia asa inona moa izany ny heverin'lah ho ataoko eo nefa ny fianarako aza tsy vita akory. Iza no handray ahy hiasa eo? Ny olona rehetrarehetra rangahy mahita asa daholo e! Ka maninona ary ialahy no tsy miasa e? Dia aza mifampikôzikôzy ohatr'izany hoa. Aa, ela be zany fa omeo vola any aho handoavako écolage aloha. Aa, dia ze fika-ndry eo a, fa za tsy hanome. Mazava? I Andry a, dia nataon'lah aiza daholo izany ny vola a? Tsisy iraharahian-dry an'izany a, fa rehefa mbola misakafo ndry a dia mihinana laoka dia ampy an-dry izay. Ka na ny vary ato an-trano aza anie lesy i Andry dia hitako hoe tena tsy zarizary mihitsiny e. Tsy azoko hoe ataon'lah inona ilay vola. Fa hihinana be dia be ohatry ny ahoana e, rehefa misy hanina ny kibo a dia zay. Dia ahoana izany izao ny ataoko? Za nefa efa marina ny fianarana izao. Tsisy rarahiko an'izay ataon-dry ihany, za zao mijanona mianatra milamina be ny fiainako, ndry ohatran'ny andoavana ohatrin'ny isam-bolana ve ranga? Mandreraka be zany, mijanona. Sady lasa mandeha mivoaka ny efitranoko ndry fa ohatran'ny manakorotana saim-bahoaka fotsiny. Fa ialahy ity moa izany ry Andry tena maninona mihitsy aa! Fa za maninona zao sa maninona e? Manahirana be ilay mifamaly amin'lah fa aleo aho handeha e. Zay mihitsy koa no tena mety, zay fahendrena. Andriamanitra ô, dia inona re izany ny ataoko e? Aiza no ahitako vola andoavana écolage? Za aloha raha mbola misimetry hitaky vola any amin'ny Andry dia Angamba ho vonoiny mihitsy aza. Dia inona re izany ny ataoko e? Dia sanatria ve hijanona hianatra araka ny tenin'i Andry e? Dia ahoana no avy amin'izany? Ah, makarary andoha be. Diary a! Diary a! Dry! Andriamanitra o! Fa maninona ianao? Ao aloha ndry idirako e! Ao aloha ndry idirako. Toa maratra be! Ao aloha e! Ndry koa ve tsy tenenina e? Ah, midira ary e! Fa naninona hoa i Andry an? Tena, tena loza saiko maty aho. Andriamanitra o! Fa angaha nisy namono ianao? Ka tsy efa hitan-dry hoe izao maratra be izao ko mbola anontaniana ihany e. Sady amin'izay eny amin'ny loha mihitsy. Aa, eo ary aloha fa fana haratra anao e. Ao aloha ndry atoriako fa fanina be. Nosy ity marina. Fa naninona tany ary i Andry? I Andry a! Fa naninona hoa ianao a? Marary aho, marary aho, nisy namono. Ka, ka, inona re ny ataoko e? Marina raha tsy hitako izay horaisina. Efa tenenina foana koa anie ianao amin'ity mandeha alina ity dia mbola atao ihany e! Aza mifandatsalatsa rangahy fa efa zao ve maza le olona mbola latsaina ihany e! Aa ka tsy mandatsa fa mba mamerina zavatra tokony hiverina ao Ka tsy anaty ilaiko sainao. miteniteny eo ndry e! Mazava ze atao ndry atao. Dia ahoana izany sao dia tokony ho any amin'ny dokotera ary e? Aa tsy mila dokotera. Aa ndao hiandry ho any amin'ny dokotera jereo fa tena mandeha be anie ny rà amin'ny lohanao e! Andriamanitra ô marina tsy tena nizerana mafy mihitsy izy izany. Aa ao fafao fotsiny dia. I Andry a! Andriamanitra aiza re ny ahitako vola hividianana fanafody ho an'i Andry e? I Andry a! Dia marary be ve izany io? Andriamanitra o! Fa maninona i Andry? I Andry a! Tena marina tsy mahatsiaro tena intsony i Andry. Aa! Aleo i Andry vita tena haingana ka. Ohatran'ny tsy milay koa rangahy izany eto ambony fandriana izany foana. Aleo hitsangana mihitsy dia hitady lalan-kaleha fa ohatran'ny tsy milamina. Hum, inona tokoa ary moa izany ny zavatra tokony hataoko re izao e? Aleo rangahy ho any amin-dRadilan any a, any izao mety misy kajy. Hum. Vita ry reto ny fanafodin'ny Andry. Ary aleo aloha andeha omena azy amin'izay ka. Ody ry Andry a! I Andry! Fa inona e? Tsy mihidy io, midira. Hay, dia maninona koa izao raha tsy mitrerona be ohatr'izany ka? Ka tsy hita fa zavatra tsy mihidy io dia mbola haodihaody ihany. Sy mandreraka. Ary fa ho aiza ianao izany toa mitsangana? Andeha, andeha, andeha ako. Andeha? Ianao anie marary ry Andry e! Hum, za tsy marary izany. Za andeha ho any amin'ny namako aho. Tsy milay le matory amin'ny andro atoandro be eto. O ry Andry a! Tiako ampidirina ao anatin'ny sainao tsara fa ianao anie tamin'ny alina tsy nahatsiaro tena e! Ary be loatra ny raha very taminao. Tsisy raharahiako an'izany e! Afaka mitsangana aho izao dia afaka mandehandeha. Andeha andeha hanalanala miaraka amin'ny namako any aho. Elah moa izany efa tsisy irarahin'lah anah intsony na ny kely aza. Isak'izay mba miteny aho dia teny marary foana sy teny mafy ny ataon'lah ahy. Tsisy rarahiko an'izany e, aza idiran-dry fiainako. Mazava? Ka ao ano ary aloha ireto fanafody ireto izay vao mandeha lah e. Mbay tany ka! Tsy mila an'ireny aho. I Andry e, fanafody mahasitrana anao anie ireto e. Ka tsisy rarahiko an'izany fa ndry ve tsy mahay teny gasy e. Hay, aleo aho re hivoaka fa ohatran'ny mankarary be amin'ny foko ny zavatra ataon'lah. Tsisy rarahiko an'izany fa izay ataon-dry ihany. Ody e! Ody e! Fa izy e! Za ihany lesy ry Dylan a! Hay ve Raiandry e! Tonga dia midira rangahy fa inona ary ity mihafahafa be ity a! Ah, manao ody ihany aloha sao dia nahazo alika tao nareo ka. Ah, antsika angaha mba tia an'ireny fa mandroso rangahy nareo. Oadray! Ary inona rangahy ity ity amin'ny lohanareo ity e? Ah, ah. Zany raha tsy manaitra be. Nga nareo lasa mpanao rugby tao toa lasa manao an'itony satroka sa ve bandy mihitsy ve io? Ah, bandy ny tena marina fa namboarin'ny zalahy tany tsika tamin'ny maly e. Oh, dray rangahy ty. Dia ahoana dia tsy zara tsy mahatany nareo? Zay aloha ny tena marina fa tsika koa be sanjila ny tena marina e. Bandy bobaka be zany fa voa ihany amin'ny farany e. Efa niezaka niaro tena fa voa ihany amin'ny farany fa tsy maninona io e. Fa ny nahatongavako aty makaleo be ity le ao an-trano a. Aiza koa ah, ao aloha rangahy mandroso aloha, mandroso aloha dia ao aloha mipetrapetraha amin'ny seza fa aiza koa dia eto am-baravarana tsika sy nareo no miresaka fa dia tohizo ny resaka elah teo ahoana tsara? Ok rangahy merci a. Uhm, ohatran'ny kamo be ao le mipetraka ao an-tanàna e. Mangina be rangahy tsy mba misy zavatra azo analana azy mihitsy. Dia naleoko nanita-kevitra nankaty aminareo. Za koa ary anie vao avy nandehandeha tamin'ny moto tany dia ohatran'ny tsy maina be any ivelany any dia aleoko maka ato an-trano aloha dia mba ato no mba manalanala azy kely e. Zay indray le bandy sy ny zesta no mandreraka be. Raha mba fantatr'elah mantsy fa ketrikako amin'io resaka moto io mihitsy no nahatonga anah ohatr'izao a. Drisy moa fa saiky nanaraka hatramin'ny aiko. Oh Raiandry e! Ah? Ohatran'ny variana be nareo sa ve manaintaina be ty lohanareo ty sa? Ah, ohatran'ny ohatran'ny lasa marary hoa zany lohako zany. Tsy haiko hoe amin'izy le maratra be ve sao dia mba misy rano kely rangahy azafady a. Ie, raha rano indray ny olana lah aleo fa misy ato an-tanàna e. Ok rangahy. Sa ve ho atao zavatra hafa? Ah, nefa mbola tsy mety amin'ity lohanao ty a. Ataovy rano fotsiny aloha e. Nilaina! Nilaina ô! Zay indray ny endry Dylan. Zay ve rangahy mbola mamaly message? Chut. Aiza ihany ry e? Mandreraka. Ahoana ry zoky a? Ah, aiza ianao fa mba natero ah, rano mangatsiaka kely aty nge i Andry e. Hay ve ato misy vahiny e? Elah koa tsy mba miteny hoe misy vahiny ato. Manao ahoana ry Andry a? Ahoana kely ny ilaina? Ho aiza ny sipa le? Ary lehibe tao sahady ny ilaina? Wow! Tena mitepy fitiavana sahady ny foko sady oay! Calme ihany aloha ingahy Raiandry a! Fa ohatran'ny mety amin'ilay izy aloha e! Ty ary le ranom-boankazonareo roa lahy e! Ah, ah, fa nga nataon-dry ranom-boankazo ve? Ka misy vahiny kosa ve dia ho rano mangatsiaka no omeko anareo? Ndry koa izany dia mahafinaritra. Alao, alao eo ary fa tsy maninona e! Misaotra betsaka, mankasitraka. Ie, tsisy fisaorana. Ary ndry amin'izay ndry manao an'izay zavatra ataon-dry ary fa mankasitraka dia aleo aloha izay mirahalahy resadresaka kely eto e. Ie, dia mazotoa nareo, dia aza miantsoantso anah fa za mbola manao zavatra ry Dylan. Zay indray zay bavy le tsy azo mba irahana a. Zay fa mazotoa nareo, mazotoa i Andry a. Ok, lasalasa any koa ndry e. Misaotra akia Nilaina a. Eny hoa Ray Andry. Aa. Dia ahoana sao dia. Fantapantatrareo ihany le bandy namely anareo fa sao dia tokony hitotoana antsika any sa ahoana? Tena ohatran'ny tsy kopintsika mihitsy izy e. Fa izy aloha raha ny fahafantarako azy bandy eo amin'ny tanàna eo ihany. Fa sy alao rangaha ho any izany e. Alao ho any izany fa inona aloha no azo atao amin'izao hanalana andro e? Ka ny tena marina tokony ho jerenareo ihany izay dia atao izay hahavoan-dry zalahy fa nareo ve rangaha bandy akama ohatr'izao dia avela ho resy ohatr'izany e? Za koa rangahy efa manodina an'ilay resaka anie le bandy ty mbola zany ihany. Ssss mandreraka ohatran'ny makaleo be koa zany. Dia ahoana ary asaivo hiboaka kely any tsika sy nareo za ato an-trano ihany no mety aminareo? Ah, dia nga tsisy azo analana azy ato e? Tsy misy ato fa ny revy indray anie ato an-tanàna ato tsy ho lany e. Fa somary hididio kely aloha io trano io fa sao dia henon'ny ny ilaina hoe mirevirevy ato indray tsika sy nareo dia manahirana be. Ok ary e. Ie, dia ahoana? Inona ny aroso anareo ray andry e? Ah, angaha tsisy mafana ao e? Ie, izany indray ve ny anontaniana e? Misy mihitsy eo sady tianareo vao manaintaina aty izao ny lohanareo a. Hividy alikaola aza atao fa aleo asiana mafana mihitsy rangaha. Izay no tena marina, izay ilay tsy hafozana anareo izay e. Ndraso alaiko vetivety e. Ah, ireo dia tonga dia ataovy e, ataovy aza mihafahafa. Tonga dia atao marina moa izany tiako. Ao dia ampisay fa inona ary ity mihafahafa ity Rahendry e, ataovy ohatran'ny any aminareo ihany e. Merci rangaha rahalahy. Sady raha lany ireo dia mbola afaka mividy tsika, ny vola indray tsika tsy problème ny vola e. Zay indray le diso ny zestany zay. Sy ohatran'ny tsy reveko a. Toa ohatran'ny za koa nitsindritsindringa rainy avy etsy avaroa. Tsy mandreraka be tsy. Rahendry e, vetivety aloha rangaha fa ohatran'ny maneno ny phone-ko fa ohatran'ny misy mi-phone aho fa aleo aloha ho atsy ambany lavarangana kely vetivety aho fa tonga dia ataovy e. Ok ok, reto moa zany tonga dia ataoko ato e. Tonga dia ataovy mahita Ah. mihitsy e. Hay ve Andry iny be jeu be ohatran'iny e? Zay aho vao nahatsikaritra. Tena ohatran'ny hoe lasa tiako izany izy. Nefa vao indray mandeha hitako fotsiny. Hmm. Tena lasa tiako rangahy izy a. Tena ohatran'ny hoe babony be izany aho. Ohatray. Inona ary izany fofona laoka may be izany e? Ao ry bavy e! An an! Fa inona indray ity mahavariana an-dry ity toa ohatran'ny na le laoka may ary tsy henonareo mihitsy ve rangaha fa zay ary ambadika be ary indray no maheno anazy. Hay moa za mahandro laoka. Ho azafady le zoky lahy. Ary mba ianao hibatako anazy fa jereo le laoka tena kila mihitsy nanaovanao anazy ity. Azafady fa nisy zavatra nahavariana kely anazy zay. Eh, sady izany ilaina ohatran'ny mahatsikaritra hoe lasa varimbariana be ianao tato ho ato a. Io indray elah zay a! Inona no mahavariana anah eo raha tsy ny fianarako? Tsy hain'lah moa hoe hamita boky amin'ity taom-pianarana ity? Eny hoa ry bavy e, raha mba fianarana moa le izy haninona fa za mieritreritra hoe sao dia zavatra hafa mihitsy. Ka inona ary ny zavatra hafa eritreretiko eo? Asa, tsy haiko. Ndry ihany no mahafantatra anazy fa za aloha dia efa mampitandrina fa raha vao resaka fitiavana zany no mahavarimbariana na hoe resaka lehilahy any ambadimbadika any zany dia hum mifankahita tsara tsika sy ndry a! Zay indray elah zay, za ve very lafa zazakely e? Ka zay hoa averiko amin-dry foana zay hoe aleo mba vita fianarana tsara mba tafita amin'ny tanjona ilaina zay vao miditra amin'izany resaka fitiavana zany. Hendry e ry zoky lahy a! Atao anie ny sitraponao. Ary mbay amin'izay andehanako dia karakarao amin'izay io sakafo io fa may be io laoka io ve zao misy hohanina tsony? Elah ary andeha ho aiza? Za ary zao efa handoatra ny tiako. Tonga dia endrasiko ary ambony latabatra ary ndry ka. Eny ary e, endraso any aho fa za vetivety fotsiny. Hay, saika tratra indray aho teo a. May hatramin'ny laoka mihitsy. Fa pezy ihany aloha le sipa e. Tena milay, tena mba couple kely ery izay anankiroa eny an-dalana. Nandralahy ary tena mba mijerijery ohatr'izany e. Fa na izany aza aloha ohatran'ny tsy mahatsindry azy le le kata quoi. Izy tena mikata be tena waouh. Ah, tsy maintsy mikata amin'ilay ialahy Ray Andry a. Tsy maintsy mihetsiketsika kely ialahy noho izany. Zao ihany aloha fa mba misy an'le pension an'i dada sy neny isaky ny telo volana mba azoko raisina e. Dia tsy dia olana loatra raha resaka fiakanjo izany. Dia ahoana marina moa izany izao ny atao? Ahoana raha kobon'i Radilanina fa hoe miaraka izay sy ny ilaina? Dia ahoana koa ilay resaka moto ve ho azoko sa tsy azoko? Nefa raha za zao manana moto izany tonga dia hmm, zay vao tena hanatanteraka ny ilaina. Dia ahoana re izany? Tsy maintsy mikaroka hevitra ialahy Ray Andry a. Raha tena tia ho voatazona ela i Nilaina, tsy maintsy mikaroka hevitra ialahy aza ho lany io moto io. Amin'ny fomba ahoana anefa? Raha hoe resaka pension isa-telo volana izany aloha, hum, mety tsy hahatratra an'izany aho na dia ho firy taona ary. Aa, tsy maintsy karohako amin'ny fomba manontolo rangahy ny azahoako moto a! Zay. Tonga ato an-trano indray izany ity. Ato ve izao tsy vao miditra ato dia blème ny zandry no heno ato. Hay ve i Andry efa ato e? Ie, efa tonga fa ahoana? Ary toa ela be ela vao tonga? Inona koa nefa ny raharahian-dry an'izany na ela na vetivety e? Eny e, tsisy irarahiko tokoa angamba. Saingy misy ihany ka. Inona e? I Andry a, hitan'lah ilay vola nangalana fanafody ho an'lah tany amin'ny dokotera tamin'ilay ialana narary iny? Za nga nampaka an-dry fanafody tany amin'ny dokotera? Henoy aloha ny ahy. Ka haingakaingana ndry e. Dia vola nentiko tamin'iny vola nindramina. Dia ilay olona aza izao efa tonga teo mihitsy naka an'ilay vola fa elah ela be ery. Maninona? Dia hoe haka vola aty amiko hamerenana an'izay ve azafady? I Andry a! Vola lany tamin'ny lany izany? Tsisy rarahiko an'izany, za tsy nampindrana an-dry vola zany. Mazava? Hazavao amiko ary aloha hoe ataon'ilay inona ilay vola no tena marina e! Io indray ndry zay, ndry ve tena mitady mihitsy e? Ka za koa moa toaka efa vonon'lah foana e! Isak'izay miteny aho dia tsy maintsy mandeha foana ny tanana. Mangina! Andry a! Aza ataon'lah an'izao moa lesy za, tena marina e! Tena efa tsy rariny intsony ny zavatra ataon'lah. Manaova be famaliana eo ihany ary raha mbola te hahazo fanampiny. Ka za tsy maintsy miteny a! Zany ary ny fanampiny e! Andry a! Ka mbola mitady? Marary ahy Andry a! Manaova be fa ndry mbola tsy mahafantatra anah foana. Fa manina loatra ary ialahy no te manao an'izao amiko a? Ka za ary aza tenitenenina rehefa tsy te hahazo an'izany intsony ndry e! Ka zao ary e! Faran'ny fiangaviako sisa. Mba omeo anah izay volan'olona izay dia tsy hiteniteny an'lah intsony aho sady tsy hitakitaky vola any amin'lah ihany koa. Tsisy rarahiko an'izany! Ataovy izay azahoan-dry ny volan'olona. Ka hanao inona ary aho hozy Andry a? Tsy haiko izay ataon-dry ihany ka. Dia sao dia tokony mba omena ahy ary ny écolage-ko dia alefa ny écolage-ko no andoavako an'ilay volan'olona e. Ah! Fa tsy efa impiry moa za miteny an-dry hoe mijanona mianatra? An? Ndry nge te mbola hisisika hianatra eo ihany e! Dia havelona antsika ve izany andro ny fiainantsika ohatr'izao aa? Tsisy rarahiko an'izany ah, fa ny anah ny fiainako mandeha milamina tsara fa ny an-dry foana ny problème be eo an! Ka ny hevitrao ary e, mba inona no tokony hataoko? Tsisy. Dia za zany tena, raha ny fieritreretako a, tsisy n'iza n'iza afaka antenaiko intsony. Elah mba tafajanona eto amiko ity, sao mba ataon'lah ahy. Ze ataon-dry eo e, tsisy rarahiko an'izany na hitaraina folo fahazato eo aza ndry. Mazava? Efa fantatro izany fa misaotra e, dia avelao aho handeha. Zay koa ny fahendrena. Hay, tena reraka. Lamba izany sasaiko androany izany a. Te lasa mpanasa lamban'olona tokoa moa izany zako. Tsy te, izay sisa no mba karama azoko nanefana ny volan'olona lany tamin'ny andry. Fa ny zavatra mahavariana dia ilay vola pension an'i dada sy neny a, tsy nisy hita ny anaovan'ny andry azy. Isaorako an'Andriamanitra aza aloha za mbola omeny tanjaka sy fahasalamana mba hahafahako manao an'izany sasalama izany. Fa mila tsy haharaka aina aloha ilay karamako amin'ilay sasalama e. Satria sady ny vola karamako no misahana ny sakafo ato an-trano. Aleo aloha maka aina kely ka. Izay izao no hitako hoe mety. I Andry. Andry iny izao mety alina be indray vao mody. Hmm, efa mahazatra izany e, tsy atao mahagaga. Oay, ary efa izao efa amin'ny dimy e. Hay marina moa izaho tokony hanatitra an'ilay lamban'olona sasaina hamaly. Eh, te tsy maka aina indray izany ko. Aleo mitsangana dia manomana an'izay zavatra tokony homanina dia aterina ilay lamban'olona. Sady mba mbola misy vola afaka raisiko ihany koa any. Izay no atao ka. Te-hidina tsara ny trano dia atao amin'ny fisiany ny fanalahidy. Soa mantsy dia mba tonga aloha eo ihany Andry. Andriamanitro ô, aiza ihany koa ary i Andry e? Izaho ity efa mitaintaina mihitsy. Tena matahotra be mihitsy aho izany. Fa aiza ihany koa ary i Andry e? Fotoana ve rangahy efa lasa izy mbola tsy hita ihany hatramin'izao. Izay ny olona mitsatoka fotsiny eto. Ah, dia ahoana ry sipa? Fa taiza koa ary ianao izay vao tonga? Izaho eto efa mitaintaina ohatry ny inona. Ah, ka efa eto ary za dia ahoana e? Ka misy zavatra lazaiko anao. Ah, ah. Andao aloha tsika hiala eto dia any amin'ny toerana mangingina fa mamenatr'olona be. Fa ahoana e? Hatramin'izay tsisy hoe mamenatr'olona ko rehefa zay mamenatr'olona tsy azoko mihitsy. Ka zay fotsiny e! Ay, atao anie sitraponao. Ay dia ho aiza tsika izany? Ah, ndao Aa, andao haingana ary fa za koa sady mbola maika e. Andao ery malomaloka ery fotsiny mipetraka dia mety eny e. Ndao ary. Aa, dia inona hozy izany resak'i mademoiselle Nilaina amin'i Andry izany? Tsy izany ry Andry a, fa. Fa. Fa maninona no tsy lazaina fa maninona? Efa miaraka amin'ny olona ianao? Aa. Ah, inona mampianahana anao amin'izany e? Aleo tonga dia lazaiko ary, bevoka. Ah, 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 maninona? Zay hoa bevoka. Zay indray no tsy nandalo tao an-tsaiko. Fa ndry ve miany ihany sa hoe Miany ihany ave izao hitanao izao. Resaka sérieux be zany. Bevoka. Fa nareo koa ve zany tsy mba mitandro tena mihitsy e? Shh! Ahoana indray ary izany ity sipa ity koa rangahy sipa midorororo mandreraka tsy. Ah, dia inona izany izao ny ataon-dry amin'izany? Ka inona moa ny ataoko eo? Za ary izao miandry soso-kevitra avy any aminao. Ah, ary tsy mahita soso-kevitra amin'izany. Sady raha fantany Dylan izao dia angambany dia asa fotsiny. Ka ho tenen-dry ah, ah, izao rangahy, eh, esory ihany izy dia izao mbola kely izao. Maninona? Izany e! Ianao ve adala e? Tsy adala aho fa izay ny vahaolana-ko. Hamono olona aho izany aminao? Tsy mamono olona izany, mbola tsy olona ange izany e. Efa olona izany ry Andry a! Ianao mba mieritrereta. Ka inona ary ny hevitra ndry e? Tsy asoriko izany ny ahy, na tianao na tsy tianao tsy asoriko izany io. Ay, dia izay ataon-dry eo izany ka, sady aleo koa aloha izany fa za maika be ka. Ka io tsy maintsy fantan'i Dylan anie e! Aa, lasa fa izay ifanarahanareo eo ka. Andry a, aza atao an'izany moa e! Bedin'i Dylan ange za e! Mba ampio moa za ry Andry a! Aa, ampino ry! Zao ary ny hevitra. Esory aho le zaza. Ka za hoa tsy hanala an'io zany. Ka zay zany e! Hay, zay zany. Aza manantena hahita anah tsony konko. Aa, dia izay ataon-dry ihany fa tsisy rarahiko an'izany. Za mba toe-tsain'i Andry, tsy nampoiziko. Andriamanitro, ampio aho, inona re ny ataoko e? Tena bedin'i Dylan aho izao. Andriamanitro, omeo torohevitra avy aminao aho. Tsy hitako izay hatao. Maraina indray rangahy ity ny andro. Ohatray. Ary ohatran'ny hafahafa izany androany izany a. Isan'andro ohatr'izao ny ilaina ohatran'ny efa henoko miresadresaka any ambadika any mihirahira nefa ohatran'ny tena ohatran'ny tsy fanaony izao a. Tsy avelao rangahy fa mety raiki-toriko izy fa aleo aloha jereko hoe efa misy sakafo mba masaka ve ao an-dakozia ao dia mety efa miverina natory izy e. Ohatray. Tena na dia afo ara rangahy mbola tsisy mirehitra ato an-dakozia ato. Aa, aleo kosa aloha alehako ao e. Nilaina? Ode, nilaina? Iza koa ary izany? Dilanina indray izany. Andro mbola vao amin'ny firy ve rangahy dia efa fohaziny sahady ianay. Aleo aloha hitsangana fa sao dia bediny eto indray aho. Ka ahoana ry Dilanina? Fa inona ihany rangahy no ataonareo ato toa mbola tsy misy afo mirehitra ao an-dakozia ao a? Ka andro mbola vao amin'ny firy kosa ary ve izao dia handeha hitsangana hahandro sakafo maraina? Amin'ny firina ahoana? Jereo ny famantaranandro fa efa amin'ny fito latsaka fahefany io. Ah, amin'ny fito latsaka fahefany? Tena tsy normal izao ny ilaina fa inona mihitsy no mahazo an-dry ity tato ho ato e? Hein? Zay indray zoko lahy fa za maninona e? Sady varimbariana no ohatran'ny tsy ao mihitsy. Tsy azoko mihitsy hoe maninona ary nareo tato ho ato izay. Ka reraka ako. Avelao any izany ary e. Avelao izany ivelany any no hitady sakafo maraina fa eo ndry eo. Dia tsy hisakafo izany ialahy? Tsy tsy hisakafo ako izao ve rangahy fa mifiriko. Sady za mbola misy programa ho vonjeko dia taraiky be ary izao vao miandry ny afon-dry mirehitra. Zay e, lasa a. Za koa izany tsy tsy hahandro intsony ko za irery ve ny hisakafo ato. Dia izay ataon-dry eo fa lasa e. Oay! Ary maninona marina moa raha izao aho mandeha e? Soa ihany aza fa nisy an'izany soso-kevitra izany tato an-tsaiko tato. Tena hanoratra taratasy aho rangahy ho an'i Dylan. Dia izay fandihany eo dia fandehany. Aleo rangahy izay mihitsy ny atao. Nefa ny ohatran'ny matahotra ihany aho. Hum. Efa nataoko izao ka tsy maintsy zakako. Tsy maintsy hanao an'ity ihany aho. Tena mifona ry Dylan, tsy maintsy handeha aho. Alina ihany ity ny andro. Ho aiza ary izany aho? Aiza ny hatory? Neny a, ampio aho. Nefa moa aiza nahafantaran'i Neny hoe mijaly aho aty? Zoky lahy koa any izay mitaintaina hoe aiza aho. Tsy hitako intsony izay hatao. Tena very hevitra. Ho aiza ary aho e? Ampio aho Andriamanitro. Tsy hitako intsony izay haleha. Tena henjana rangahy ty nahazo androany ty e. Aiza ve rangahy ko amin'ny valo sasany aho vao tafody. Eny e, mampalahelo ahy aloha ry zareo. Lasa mibetsaka mihitsy ny zaza kamboty eto amin'ny tanàna eto. Asa hoe mba nahoana angaha ny fiainan-dry zareo ireny? Miezaka aloha manao izay azoko atao e. Zany ny jono zalah. Ahoana atao ve sa hoe ahoana? Ohatran'ny tena mety ah. Andao ary rangaha, tady efa inona ny ratsika eto fa toko reto no tena efa nizahantsika efa hatramin'izay. Marina izany. Zao ary ny fandaminana. Ah, ialahy miafina atsy ambadika an'itsy paiso kely itsy. Vrai patron. Dia ialahy kosa eny aloha eny ialahy no mijerijery ny manodidina e. Dia za to dia hanapoaka azy. Ok ary e! Ndao ary. Zay zalahy tonga de le sakaosy tonga de alaina avy hatrany fa any amin'ny entana iny zao ny saosy e. Aza mihetsika ianao madama a! Fa. Omeo izay vola rehetra rehetra any aminao any. Fa izy nareo? Aa tsy mila be resaka ianao fa zay no zay e! Dia ahoana koa ny sakaosiko no omeko Andao anareo? rangahy fa tsisy an'izany e! Tonga de valsy efa tsara fahana anie ity an-tanana ireto e! Tsy omeko anareo izany ity fa izy nareo? Vonjeo! Misy mpanendaka! Tsisy Vonjeo! an'izany rangahy fa andao Vonjeo! tonga de. Vonjeo! Vonjeo e! Vonjeo! Oa tonga de daroy e! Vonjeo! Vonjeo! Ô ry zalahy, ohatran'ny misy olona manaraka ary tsika izany sady misy moto maneno izany. Marina izany. Andao rangahy tonga dia hibala any a. Andao ary. Andao, zay. Andriamanitro ô! Tena loza ity. Noendahan'ilay zalahy ireny indray ity vehivavy tsy manan-tsiny. Aza hitako re ka maty e. Aleo aloha aperakako eto mihitsy ity ity moto-ko ity dia anatonako akaikikaiky ka. Loza. Tena Torana ity marina. Aleoko sehana malaky. Mademoiselle, mifohaza. Oh, oh, mifohaza malaky. Izay kosa ka, fa manomboka mihetsika ny tongotrany. Fa maninona? Ao salama tsara? Fa iza ianao? Olona sendra nandalo aho nahita anao. Dia maninona eto aho? Tsy izany fa nisy an'ireny olona mpanendaka ireny nanendaka anao teo. Dia, dia aiza izany? Ndao aloha, ndao aloha miarena e. Ao mipetraha mihitsy aloha. Ka mavesatra be ange ny lohako e. Ao fa ho ampiako ange e. Misaotra betsaka anao. Ahoana sao dia tokony ho entina any amin'ny hopitaly ianao? Aa ka, efa tsy dia maninona fa lohako fotsiny marary. Ka izay nge mantsy e. Ndao fa ho entiko any aminay ianao. Aza matahotra fa tsy haninona anao aho. Mpanampy olona mantsy no ataoko. Dia misaotra betsaka anao ramose a. Ary ohatran'ny mangina be ato an-tanàna ato izany an! Ary nankaiza ary ny ilaina? Izany raha misy feon'olona mihitsy ato. Ary ohatran'ny mihidy koa anie izany varavarana izany e! Sady mihidy avy aty ivelany mihitsy. Odry, fandroany firy rangahy izao no tsy ato an-trano ny ilaina? Sao dia mba any amin'ny namany any ary iny. Hum! Ataoko mahita aloha raha izany ny zavatra misy e! Soa ihany fa misy lakile anankiray aty amiko ahafahako miditra ato an-trano. Ndraso aloha jereko ato amin'ny fandriany ato sao dia mba zavatra hafa no nanidy an'io trano io na ohatra hoe nisy olona nanidy avy any ivelany. Aa, tsy ato mihitsy. Fa nankaiza ary? Nefa raha ny tokony ho izy tokony hampandre ahy ihany izy hoe lasa nankany amin'ny namany na nisy anniversaire ny namany ohatra dia mety taraiky ihany izy dia tokony hitelefaonina anah ihany izy. Ary ohatran'ny misy taratasy anie itsy ambany latabatra itsy izany e. Ngamba avy etsy ambony latabatra io dia nitsofon'ny rivotra nankao ambany ao. Andraso rangaha ho jereko a. Ary ohatran'ny sora-tanan'ny nilaina mihitsy anie izy izany e! Aleo vakiana haingankaingana ka. Ho ahy zoky. Miala tsiny ary zoky fa soratra sisa ny avelako eto. Mifona aminao aho tamin'ireo zavatra ratsy vitako rehetra teo anatrehanao. Tsy zakako intsony ry zoky a. Tsoriko aminao eto fa bevoka miandry aho. Fona aminao aho raha nanao an'izao fanapahan-kevitra ako izao. Tsy maintsy nanao an'izao aho ry zoky a. Tsy maintsy nanapa-kevitra ihany koa satria efa fantatro ny zavatra mety hitranga. Ahazo ahy. Dia veloma ianao, aza mieritreritra an'izay manjo ahy na ho faty na ho velona. Ny fiainanao ataovy tsara. Ah! Nilaina? Dia vitanao ve? Tena tsy rariny intsony kosa izany e! Ary ity Andry? Namana natokisako nefa hay ialahy mpamadika ahy? Miomàna fa tsy maintsy hifampitady tsika sy ialahy rangaha. Tsy maintsy ho matiko ialahy satria tsy ho fantatro hoe aiza ny anabaviko. Iza re izany no ho tedaviko voalohany e? I Nilaina anabaviko ve no tedaviko sa i Andry no tonga dia hamatrarako ny fahatezerako? Mino aho mantsy fa tsy maintsy any an-tranony any iny amin'izao fotoana izao. Raha tsy hoe lasa nirevirevy niaraka ny namany any angaha? Aleo rangahy tonga dia i Andry mihitsy no tedaviko a! Aleo andehanako any an-tranony any. Aiza izany bogosy e? Ay! Toa ohatran'ny ohatran'ny idinareo hifanina izay izany a! Zafady zalahy, hay ve nareo ihany e! Tena azafady rangahy fa tena tsy tazako a! Za koa misy blème zay dia tena zafady ry zalahy. Dairo ary zary zareo hanjakana raha misy blème e! Ny tena marina namboarin'ny zalahy ny anabavintsika e! Dia tsy nody ao an-trano mihitsy izy amin'izao ora itenenako izao nefa izao efa andro firy dia ny olana tsy hita hoe aiza izay nanjavonana. Dia izay ilay olana antsika ry zalahy. Dia ahoana ny nifanarahana? Afaka miara-miasa amiko nga nareo? Shh! Tsisy olana izany ka! Afaka izay. Tena mety mihitsy izany ry zalahy fa ny programako mantsy hoe tonga dia ho any amin'ny tranon'i Lebany dia tonga dia aleo rangahy atao amin'ny fanaovana azy izy e! Dia zarako aza hita eto nareo telo mitsam dia ndao tsika tonga dia hiaraka any rangahy dia ndao amboarina izy a. Dia ataovy betsabetsaka aloha ny saosinay e. Tsy aza matahotra rangahy nareo fa nareo anie hatramin'izay namboariko foana e. Dia mba afenipeno rangahy ilay poketran'olona avy nojolarina teo a. Hay ve mampalahelo be ohatr'izany ny tantaranao e? Ie, izany ny tantarako ramose a. Dia saika hiresaka aminao aho hoe tsy maninona ve aho raha mba mijanona ato aminao ato? Raha ny amin'izay aloha tsisy olana e. Mahafinaritra ahy ange ny manasoa vahoaka e. Tsisy olana mihitsy raha hipetraka ato ianao ka. Misaotra betsaka mialoha ramose a. Tsy hitako izay havaliko anao fa ny fisaorana no atolotrako anao. Eny, tsisy isaoranao izany fa efa mahazatra anah loatra. Fa nefa amin'ny adidy amin'ny manandraikitra misy anah dia tsy dia afaka loatra ny hikarakara anao aho. Fa tsy maninona fa hitadiavako olona ianao hikarakara anao. Ah, tsy maninona ramose a. Aleo fa aleo amin'izao ihany e. Aza manahy ianao fa hitadiavako olona. Sady ianao koa miandry vahiny rahateo. Ho sahirana irery ato mantsy raha raha sanatria ka misy zavatra mahazo anao. Ka soa dia manahirana anao izany. Ah, tsisy olana hoa. Misaotra betsaka ary e. Misaotra betsaka mialoha. Oay! Hay ve ka efa amin'ny folo ora alina izao e? Eh, tena reraka loatra koa aho dia raiki-tory teto. Aiza ve ka amin'ny folo alina vao mifoha? Hmm. Ary aleo aloha jerena i Andry raha efa tonga ao ka. Odry! Tena mbola tsy ato izany Andry. Ny efitrano aza toa mivoko. Dia andro efa amin'ny folo ora alina ve izao dia mbola tsy mody ihany ry Andry? Ah, oay, ary marina moa ny trano mbola tsy nidiko. Hmm, aleo tonga dia hidiana ny trano dia rehefa tonga eo izy vohaina indray izany ko. Izany hoe laisan'ny roalahy ireo izany miaraka amiko. Tonga dia hiditra ao tsika sy nareo a. Tonga dia amboarintsika izay bandy izay fa manome marika fotsiny hoe ity le bandy. Ao a, tsisy indra fo a, tsisy indra fo fa tonga dia vonoina eo no eo. Ao. Hay tonga dia ampiasana herisetra. Ao ary. Ao tonga dia miditra ry zalahy. Sady tena efa mibanana ka izy izany le ty. Ary haingankaingana fa sao dia misy mahita ihany. Ao ary. Andriamanitra o! Eh, fa izy nareo? Loza ity marina. Tsisy an'izany e! Ary miala teo ianao. Ah! Fa, fa ianao koa moa izany no iza? Tena tsy azoko a! Izany hoe manontany anareo izao e! Avelao izay hiditra raha tsy te ho faty ianao a! Tena tsy azoko. Tena mifona re e! Omeo lalana izay hiditra e! Aiza i Andry dia ampianay izay. I Andry? Ka, ka tsy, tsy ato anie izy e! Tena tsy ato re i Andry e! Zay aza anaovana cinéma eo a! Raha tsy teo faty dia avoay i Andry haingana. Rehefa rehefa tsy eo rangahy izy dia ndao hoe aleo ianao no entinay a! Aa andraso aloha zalahy, savao aloha ny tranony, savao aloha fa sao dia miafina ato ihany izay bandy izay. Tena mifona re! Tena tena tsisy azoko anie ilay zavatra ataonareo tena marina e! Amin'izay amin'ity andro fa angaha moa izany nareo tsy namana e? Sao dia mba niaraka tany ihany ary nareo? Mipetraha tsara fotsiny dia aza be fanontaniana raha tsy te ho faty a! Loza ave avoay fotsiny Andry. Dia inona re no ataoko e? Sady efa basy tsara fahana reto. Aleo zalahy tonga dia ity vehivavy ity mihitsy no entina rehefa tsy hita izy a! Andao ary sady ohatran'ny seho be moral be. An! Fa fa ho entinareo aiza? Manaraka fotsiny dia ampy anao zay a! Aa re, tena mifona, tsisy azoko anie ilay zavatra ataonareo Io e! zalahy tonga dia batao a! Ndao! Dia mifona avelao a! Io, io aza avela! Avelao a! Vonjeo! Maraina sady ity ny andro. Lamina aloha ireny revy tamin'ny maly hariva ireny tena sérieux zany. Bandy akama koa moa nanam-bola daholo. Tonga dia tena lamina be iny. Fa fa mahagaga hoe aiza ihany koa ary ndry Diary amin'izao e. Toa tsy hita maty tsy hita velona. Za nefa zany ohatran'ny raha maria be, tena mila kaly aho. Ohatran'ny tsa hevitra aloha zany hoe za hikarakara kaly zany a. Dia ahoana re zany ny atao e? Zao zany ialahy ray andro zao vao hoe faly sahirana. Tsy manelingelina lahy izy nefany a. Ilailay ihany koa izy ahandro kaly. Shh, alao rangaha ho any izany a, mbola misy vola kely koa aty ahafahana misakafo maraina. Dia, fa ny tena mahasosotra anà, ahoana ity nilaina bevohoka ity? Tena henjana miasa ny saiko, ahoana ny hanaovan-dRadilan ahy raha fantany izany? Tena. Humm, za kosa aloha mbola tsy teo papa mihitsy amin'izao a. Amin'ny fomba ahoana no eritreretako hoe elah zany dia efa miteraka ray ray andry? Tena ohatry ny blème be ho anah zany elah vao firy taona? Ny revy mbola tsy vita akory, ny revy mifatana rano ohatry ny mbola tsy tapitra akory. Humm, alao fa ho hita eo ny tohiny e. Tsy maintsy asaiko esoriny ragahy iny e. Tsy mahalala anah nga. Aleo izay mihitsy ny atao asaina esoriny, tena presseko iny. Fa aleo aloha ndeha hitady kaly maraina e, ohatry ny ramaka be izany. Ary henjana indray izany tanàna nilaisana izany zalahy a! Tena antsika mila miafimiafina aty e! Aty ny ghetto antsika raha tsy kobonao. Tena hita mihitsy hoe tena efa za-draharaha mihitsy ilaisany. Fa mahafinaritra. Tsara be mihitsy le tetikadintsika hoe aty ny hitondrana azy. Dia ahoana aloha izany ny kajy amin'io e? Izao no tena plan-tsika e! Henoy ary aho. Tena mety amin'io an! Apetraka aty amin'ny laisa aloha izy an! Dia dresser-tsika ao. Tsy maintsy milaza an'izay misy an'i Andry. Dia ao anatin'izay nefany an! Tsika koa tsy maintsy hitady an'i Andry. Dia mandra-pahita an'i Andry an! Ty aloha izany no tena ataontsika mahita ato an-tanàna laisany ato. Marina mahitsiny izany. Fa nety ihany koa le ty zalahy le nanampenana ny masony an! Amin'izay tsy tadidiny hoe aiza ny lalana hitsokana. Aty anaty ala be aty ho very aty raha ohatra ka hieritreritra ny hitsoaka fa vao amin'izay io masony io. Ah, oay. Fa ataonareo inona? Dia ataonareo inona aty koa? Zao ry mademoiselle kely a. Ha? Aza be fanontaniana fa hendre tsara. Fa raha ohatra ka miseho be vava dia vetivety dia makany amin'izany atao hoe Ambondrombe izany. Tena mifona re. Tena marina e. Lazao anah hoe inona no ratsy nataoko anareo no dia alainareo an-keriny ohatr'izao aho. Zao ry kala kely ty a. Tsy mila be fanontaniana fa raha ohatra ka mbola be fanontaniana eo dia tonga dia ho fetahako ny taha-maina. Andriamanitra ô, ampio aho fa tena jiolahy reto. Ka ka tena tsisy azoko mihitsy anie le antony hitondranareo anah aty e. Za mba mangataka fanazavana nefa tena tsy manazava amiko mihitsy nareo. Tsy mila fanazavana zany ry kala kely ty a. Iny lo tatazo. Ary raha mbola mitady ho be vinany eo a, eritrereto hoe firy lahy reto anay. Tena mifona re. Aleo zalahy avelao aloha io eo a. Avelao haka aina kely eo aloha fa andany alaisany a. Hitan'i laisany le trano teo? Ok. Dia vereno any a zay andro zay. Ndraso fa misy sariny ity anaty finday-ako ity dia atondroko an'i laisany a. Dia mino aho fa ho tadidin'i laisany io bandy io. Eny ary e! Tonga dia omeo aty mahitsiny sady moramora hitadiavana anazy amin'izay. Tonga dia vitao mihitsy raha ohatra ka mitady ho be vinany a! Eny ary e! Fa fa mahagaga hoe aiza ihany tokoa ary moa izany izao diary e? Ny andro ity efa mey alina, efa misivy izao, izy tsy hita hoe aiza. Ah, Andriamanitro ô, fa lasa aiza marina ary izy? Ohatran'ny mba nahalasa saina ihany. Sao dia mba leon'ny zavatra nataoko kosa ary izy e? Zao aho vao mahatsapa hoe mafy ny zavatra nampitondrako an'i Diary. Dia ahoana re izany no ataoko e? Hmm, aleo rangahy izy ho any aloha. Tsy hiverina eo ihany ve izy rehefa manana ny tanàna? Ah, aleoko matory ka. Ampitso indray mandinika ny zavatra tokony atao. Hmm. Alao alamindamina kely re dia alao matory amin'izay. Kay, tena maharary abo ny tenako marina. Sady reraka be aho. Za koa moa mifatotra. Amin'izay indray dia mitapina ny vavako sy ny masoko. Andriamanitro, vonjeo aho fa tena ho faty aty ihany raha izao no mitohy. Fa ny zavatra tsy azoko aloha dia ilay hoe momba ny Andry. Raha araka ny firesaky ny zareo dia tena mitady fatratra ny Andry mihitsy izy. Fa nisy inona re e? Ah, tsy haiko intsony e. Maditra loatra i Andry ka za foana no mizaka ny vokany. Dia inona re izany no ataoko e? Inona moa no azoko atao eo e? Angamba mety miandry fahafatesana sisa sady Tena mamono be mihitsy ireto jiolahy ireto. Sady tena tsy mitsitsy mihitsy. Noana aho izany. Sakafo omen-jareo anà koa manoatra noho ireny sakafo tsaka ireny. Tena mba henjana koa rangahy zany. Efa herinandro mahery dia tena tsy hita ihany hoe aiza i Andry. Sa koa nga efa fatan'le dala hoe ho karohako mafy dia mafy izy dia mitsoka? Sa ve zalahy reto mihitsy no midorororo tsy mahita ny trace misy azy e? Nefa zalahy reto anie ohatran'ny mba mpanao afera ihany e. Humm. Tsy maintsy ho azoko ihany ialahy ry Andry e! Ary tsy maintsy ho matiko. Fa henjana koa aloha ireto korotanetana ato amin'ny zalahy ireto a! Zao ve rangahy dia mba mahatamana ny zalahy ireto? Ary raha azoko tsara izany, mety zavatra efa nipetafan'ny zalahy tany ivelany tany dia ato no istoken'ny zalahy azy? Henjana ny zalahy ireto ka! Tony izao ny fatina télé izao tony efa Tsisy ilaina azy intsony. Rony amin'ny ilany rony indray ny fatina scooter efa tsy fantatra intsony hoe inona intsony ny ilaina an'io. Oay! Ary misy sakosy itsy izany? An? Ary sakosy ohatran'ny efa nandalo teo ambany masoko izy izany an! An? An'ny ilaina io? Tena an'ny ilaina io? Ary zalahy reto ve zany sanatria ny vava no hein! Tsy te hahita koa aho zalahy a! Ary ny namana eto ambonin'ity tany ity zany dia tsisy atokisana? Miomàna ialaisany. Aleo aloha tsy hiseho amin'ny zalahy hoe nahita an'ity zavatra ity fa tsy maintsy ho azoko ialaisany e! Tena tsy hanampoizintsika rangahy iny sera nanokana iny e! Kay ve anabavin'i Dylan ihany le ty. Tena loza tokoa iny a! Ary ohatran'ny tsy omben'ilay erika ny karamantsika e! Mitady ketrika tsika hanaovana ny valifatintsika rehefa tsy omena ihany ny kandra. Sady tonga dia le trano ohatra no mety amintsika tonga dia tss. Inona izany tss izany e? Orana rangaha. Fa mandeha ny sera na vakiana mety daholo tokony tsika e. Milamina vina ny pro. Efa milamindamina eo ihany io e. Aloha alaminina aty aloha dia izay tsika vao miakatra any. Ouais sûr ary. Andriamanitro ô, fa aiza ary izany toerana itondran'ity lehilahy ity anà izany? Ay. Andriamanitra ô, raha tsy maintsy ho faty aty aho dia mba raiso any aminao ny fanahiko. Ah, izaho aloha tena tsy hanantena ny ho velona aty izany intsony e. Aleo rangahy apetraka eto amin'izay ity vehivavy ity a! Sady ohatran'ny efa mangingina mihitsy amin'ity toerana ity. Na hitabataba eto aza ity tsisy haheno ary tsisy hahita. Eto ianao ry sipa mipetraka. Ary mipetraha tsara eo ambody hazo eo. Ary alao aloha vahana kely ity vavany ity. Mitenena farany ianao an, fa androany sisa ianao no afaka miteny. Ah, raha mba mety re dia mba esory koa ny tampi-masoko e. Ary aza be resaka intsony e. Ataovy sisa izay vavaka tokony ho ataon-dry fa maty androany ry. Han? Fa fa maty ahoana moa izany? Tsy mila be fanontaniana fa zany no tatazo. Oay! Ary toa mba mora vonoina kosa izy izany. Toa izay dia maty. Hay! Kay kosa nisy vato be tato amin'ilay nikodiavan'ny lohany tato dia jereo fa naratra mihitsy ny andrinany. Ary aleo amin'izay rangahy hitsoaka haingana sao dia misy maharaka eto ihany. Sady za koa sira hoe zalahy telolahy ireny izao mety tsy hanaiky fa tsy maintsy hitady aminy io vola tsy nomeko azy io. Aleo asiana fialana haingana. Za zany mba te handehandeha e, mba te hijerijery tanàna. Zany, tsy maninona fa ndao entiko ary ianao androany. Sady ny emploi du temps koa andrany tena libre be mihitsy. Tsy mampaninona anao ve? Ah, tsy maninona ka. Andao ary ko zara koa aza, sady mba miala voly kely ihany antsika. Ie, dia aiza hono no tianao andehanana? Hitan'i ramose avotra ary amin'ry toerana ary, ery izao mba tiako andehanana. Hay ry malomaloka kely ry. Ie, Sady ohatran'ny mahafinaritra be ilay toerana. Ary tena voaaro mihitsy ny ala ety amin-dry ramose izany an! Ie, fa aza atao an'izany ramose izany moa e! Atao fotsiny hoe hiavotra. Manahirana be izany hiantso anao izany fotsiny hoe hiavotra ramose a. Ka izay no mba tiako hiantsoanao anah amin'izay koa ny antsika mba mifandraindray kokoa e. Noho le hoe asianao ramose. Eny ary e, tsy maninona raha izay no tianao. Voay, hiavotra a! Ohatran'ny misy olona itsy izany. Aiza akia izany? Io e, sady ohatran'ny vehivavy izy izany a. Oay. Ary ohatran'ny mifantotra ary izy izany. Andao ho any antsika ary jerentsika akaikikaiky e. Andao haingana aloha fa sady ohatran'ny maratra koa ny lohany. Andriamanitro o. Fa misy inona ary ity? Io aloha toa dia voay ny tanany fa za hanala an'ity tampony eto amin'ny masony ity. Eny ary e. Andriamanitra tena maratra be mihitsy ange ny androny e. Oay, ny tongony koa aza ohatran'ny mifatotra ko. Aleo aloha vahiko konko. Aleo tsapana aloha raha mbola mitepo ny fony. Aleo aloha tsapana ny fony raha mbola mitepo. Tena mbola velona ity ry Nilaina. Aleo aloha ampiakarintsika malaky eto ambonin'ny fiara dia andeha malaky tsika. Andao aloha any amin'ny dokotera haingana fa tena efa kely mihitsy ange izany aina izany e. Ka izany indrindra mantsy. Aleo tonga dia sokafinao ny varavaran'ny tomobile dia izaho hibata azy. Andao haingana ary. Dia ahoana tokoa moa izany ity fiainako ity? Tsisy anabavy a, tsisy vady a, tsisy ray aman-dreny a. Ny trano koa iny lafo iny. Ah, fa na izany ary aloha, sary ilay olona tamin'ny eritreretako azy tsara ihany ilay trano a. Ah, inona moa izany ny azo atao fa aleo mirevy e. Aleo rangahy dia ho laniana mirevy ihany ity e, rehefa samy tsy ho hita ihany izay fandehany. Dia ahoana ny atao? Fa mba aiza marina ary izay iny anabaviko iny e? Tena ohatran'ny lasa any aminy any ny saiko marina. Dia aiza koa ny ilaina? Dia inona zavatra ataon'i Dylan any amin'izao? Raha ny fahalalako azy aloha, mety tsara hamelana iny raha tsy tapitra ny aiko e. Ah, za kosa aloha tsy ho anao tratran'izany mihitsy e. Ka raha mikisaka kely miala amin'ny tanàna mihitsy moa izany maninona e? Vola angaha no tsisy? Sady mbola matevitevina tsara izy izany. Aleo rangaha izay no atao a. Aleo hisintaka amin'ny tanàna. Aleo aloha hirevy faraparany dia andeha ho any amin'ny mangingina any. Tonga any indray hita eo izay atao. Izay mihitsy no mety. Aleo hitady bar milailay ary aloha e. Amin'ilay mba matanjatanjaka ireny fa tsy ohatran'ilay mahazatra. Tonga dia fenoiko revy indray ny latabatra, tonga dia za samirery. Ianao aloha tsy miantso bandy akama fa ohatran'ny mandany vola haingana koa ireny. Izay mihitsy no mety rangahy, aleo hiala eto ary. Oay, henjana kosa izay dia tongotra izay a. Sady nandeha mafimafy ihany aho fa natahotra hoe sao dia misy hanaraka tamin'ilay namono an'ilay vehivavy iny. Henjana izany. Ary ohatran'ny be olona mitangorongorona eto an-tanàna izany e. Mety misy fahoriana indray angamba dia dia ndeha hamonjy fahoriana reto. Aa! Ataovy matotra e! Ohatran'ny eto an ohatran'ny eto amin'ny partie misy anay mihitsy izany a! Ndraso aloha anatonana rangahy dia ho hita eo a! Azafady e, azafady! Azafady mba mangata-dalana kely e! Fa o ohatray! Fa tsy ny tranonay ve ity may ity? Fa fa ahoana izao raolona? Fa nisy inona teto e, an? Nodoranareo ve ny tranonay sa ahoana e? Zay anie mbola velona e! Ô raolona fa ahoana ity? Maty an-trano. Ahoana izao raha fantatr'i Neny? An? Neny a! Doran'ny olona ny tranontsika e! Sady ny anabaviko koa efa tsy hita rahateo. Iza re ny ao ambadika an'izao hoe? Dia ho sanatria ve dia mbola hiandry ihany? Nefa za sûr hoe tsy sahy nandalondalo taty ny fa natahotra anah. Mety ry zalahy rony ngamba no nanao an'io ka. Mino mihitsy aho. Tena ra black sy ny tariny rangahy no nanao an'io a. Tsy maintsy ho vonoiko koa laisany. Aiza koa ny tany tsy ahitako an'laisany e. Dia vola kely iny ve zalahy no nandoro an'laisany an-tranoko a. Tsy rariny kosa e. Vonjeo re raolona a! Fa isaorana an'Andriamanitra aloha tafavoaka soamantsara ny hopitaly ihany ianao e. Ie, tena marina mihitsy izany fa Za dia efa tsy nanantena ny ho velona zany intsony. Na za sy Nilaina koa aza ange e. Tena narefo tena narefo be mihitsy ianao. Fa tena misaotra betsaka anareo aloha e. Za tena mahita hoe irak'Andriamanitra mihitsy nareo mba hanavotra ahy. Fa hono hoa, fa inona no nahatonga anao tany? Zany mihitsy koa ange no tiako Ohatran'ny hanontaniana. mahalasa saina anah mihitsy ny hoe inona no mahatonga anao any? Afaka tantarainao anay ve? Sa manahirana? Ah, raha ny tena marina aloha dia tsy dia misy fantatro loatra ny antony e. Fa indray andro izay nisy olona tonga tany aminay. Dia ny zavatra fantapantatro fotsiny ny zokiko no tena tadiaviny. Ny zokiko lahy. Dia tsy nahita ny zokiko tao an-trano izy dia izaho no nalainy an-keriny. Dia niafara tamin'ny famonoana mihitsy. An? Ie. Dia tadidinao ve nefa ny endriky ny zanakao? Ah, tena ohatran'ny tsy tadidiko ny endriny ka. Ny tena olana koa masonao no tapeniny dia mety ho izany koa angamba? Ie, izany mihitsiny. Tena henjana koa akia izany. Mampalahelo be ny tantaran-dry. Dia ahoana izany ny programanao ity? Sa misy havana akaiky na ohatr'izany? Ah, tsy azoko loatra ilay fanontanianao. Ny tiako hatongavana hoe ianao izao efa salama be. Ah. Dia ho aterinay ianao ve sa sa tsy misy havana akaikikaiky na ohatr'izany? Ah, tena tsy haiko re, tena tsy hitako intsony izay atao. Tsy maninona ange fa aterinay ianao e. Raha ohatra hoe ny resaka hoe ny fahatongavanao any ny olana. Ka ny tena marina anie, za efa tsisy n'iza n'iza tenako intsony e. Tsy manana n'iza n'iza ianteherana aho. Fa ny zavatra tiako tenenina dia hoe sao dia mba afaka mijanona aty re za mandra-pahitako izay mba zavatra ho azoko atao. Raha ny fijanonanao aty aloha tsisy olana e. Ary tena tsy mametraka olana aho satria ny trano ato maro be dia be ny efitrany. Tsy misy olana. Tena marina ve izany ramose? Ie, fa Iavotra aloha ny anarako e. Tsy dia tiako loatra ilay atao ramose. Izany e, faly mahafantatra tompoko. Dia misaotra betsaka anao indrindra fa sady nanavotra ahy ianao mbola afaka mampiantrano ahy ihany koa. Fa avelako eo aloha nareo fa aleo aloha hijery an'ilay sakafo ao an-dakozia soa dia may ao. Ah, efa ataon'i Pauline ange, tsy maninona fa mipetraha eo ihany fa efa napetrakako taminy ny fanaovana azy. Hay marina moa Pauline ao fa tsika sy ndry marina ohatra mbola tsy mifankafantatra e. Marina mihitsy nge izany a. Nilaina aloha ny anarako e. Izany ve? Ny anah indray Diary fa ohatry ny mahalasa ny saiko ihany hoa hoe nareo reto marina moa izany mpifaninona? Miala tsiny. Izay tsy mpifaninona tsy mpifaninona ka. Fa andraso fa tantarako ny nahatonga anazy tato. Hay ve ka zany ky ny zavatra niseho. Dia ahoana izany hozy ny ray aman-dreny-dry ka? Raha tena tia anah akia izy dia vonona ny hitady anah. Izany ve? Dia mba mahavita zavatra koa akia izany olona niaraka tamin-dry izany ka. Misy akia ny olona dia tena mahavanon-doza mihitsiny a. Tena marina mihitsy akia izany a. Tena tsy nampoiziko mihitsy hoe izany ny toetran'ilay lehilahy miaraka amiko. Izao rankizy a. Misy zavatra tiako tenenina anareo, marina daholo izany zavatra noteneninao teo izany a. Fa za koa teo amin'ny fahatandrako dia tena nandalo zavatra be dia be mihitsy. Nanao ny ditra maro samihafa mihitsy za. Fa nefa indray andro aho nifanena tamin'i Jesosy dia niova ny zavatra rehetra rehetra. Na fofona sigara, za taloha tena foka sigara be mihitsy e. Fa na io fofona sigara io ary lasa tsy tiako. Nanandrana sotro toaka aho fa tena izay tafiditra dia mivoaka daholo. Ilay Andriamanitra anay nanova ahy tamin'izany afaka manova anareo koa. Fa izao fotsiny fepetra hoe, tsotra kely ilay fepetra, hoe manatona an'i Jesosy. Omeo an'Azy ny fonareo dia aoka Izy no Tompo sy Mpamonjy anareo. Fa hanova ny fiainanareo koa Izy. Dia izany no andreseko lahatra anareo hoe atolory an'i Jesosy ny fiainanareo fa ilay Andriamanitra afaka nanova ahy afaka hanova anareo ihany koa. Tena marina izany ramose Avotra. Tena resy lahatra aho hoe fitiavan'Andriamanitra marina no nahatonga anay tafahoana taminao. Misaotra betsaka ny amin'ny fananarana fa ampy hisaintsainana izay. Ah, tsy misy isaorana re a. Manao izay azoko atao mihitsy aho aloha dia mbola velona aina. Oay, fa varian-dresaka eto nge tsika e. Za zany efa noana be, tsy haiko nareo. Za koa aloha tena noana be mihitsy ramose a. Humm, aleo aloha jereko vetivety fa tena ela be mihitsy ny Pauline zany mikarakara sakafo. Haa, mipetraha ianao fa aleo hijerevako azy ihany fa ianao koa ve zany tsy mba vizaka mihitsy e. Eny ary e. Varimbariana indray ny rahavaviko izany a. Angamba tsiarotsiaro an'i. Hay ve dry e? Azafady akia fa variana be aho. Lasa saina aho amin'izao tanàna be izao hoe tsy mba misy handova ve ity ramose ity? Hay ve izany no mahalasa saina an-dry e, neveriko fa dia inona aza. Ndry koa dia mahita tenenina. Fa maninona hozy ndry teo? Variana ihany aho amin'izao tanàna be izao hoe tsy mba misy handova ve iny ramose iny? Heno marina hoa akia, za koa ary mba nandinika an'izany. Za akia tena mahita hoe tsisy olona afa-tsy izy ato a! Ohatran'ny tsy manambady izy sady tsy manan-janaka. Nefa jereo nge akia ity tanànany e! Dia marina mihitsy ilay tenin-dry hoe iza izany ny handova an'izao tanàna be izao? Ka izay ange akia mahalasa saina anay eto e! Ha akia! Izany koa ny ataontsika sy ndry hampivadika atidoha eto fa ny ahy izao manahirana ny saiko dia izaho ity efa miandry andro ity. Inona koa ary ny anahiran-tsaina an-dry amin'izany? Izay ny akia eto afaka manampy an-dry e! Fa tsara be aloha kely ilay fanapahan-kevitra an-dry hiteraka ny zanak'ndry a! Tena vitsy mihitsy ny ankizivavy amin'izao no mahavita an'izany. Ny akia tiako foana ny zanako a! Na dia tsy tia azy aza ny rainy. Hay ve nareo mirahavavy aty e! Za niezaka nikaroka mihitsy tany an-trano teo. Fa fa nga misy itadiavan-dramose anay? Aa tsy zany ka! Fa andeha hiasa aho dia tsy tiako nareo hoe ho lasa saina any amiko hoe lasa aiza ary. Dia andehandeha kely aloha. Fa sao dia misy zavatra tokony hataonay ihany ramose na izany aza? Aa ka! Tsy misy. Mety aminareo mankafy ny tontolo manodidina antsika aloha. Ah, ka ny an-dramose koa anie na misy zavatra tokony hataony aza dia ianao mampianta be anay ery. Tsy misy izany hoa. Efa nataon'i Pauline fikarakarana sakafo a. Efa misy mikarakara koa ny zaridaina. Tsy misy e! Izany ve? Eny ary e, dia misaotra betsaka ramose a. Eny ary aloha fa ilaozana kely nareo e. Mazotoa ramose a! Tena mankaleo rangahy le fiainana. Mankaleo le fiainana tsisy anabavy, tsisy vady, tsisy ray aman-dreny. Tena tena leo be aho, leo be aho, tena hay ary izay anabaviko izay. Tena nanenina tamin'ny zavatra nataoko an'iny anabaviko iny aho, tena marina. Ah, dia ho aiza indray hoy za izao ny alehan'lah iray andro zany izao. Aleo aloha dia andeha any an'izay mba misy mahafinarinaritra ny saina any e. Ah. Sa aleo rangahy tena hanapa-kevitra hoe ndeha handeha hikaroka ny anabaviko aho manomboka androany a. Vola koa melany a. Ah, tsy mba misy azo antenana hoe aiza no ahitana vola. Dia inona ary izany no tokony hataoko moa izany izao? Ah. Tena marary ny lohako, marary ny saiko. Mankaleo fiainana rangahy, tena mankaleo. Leo aho, leo, tena leo. Zao zavatra tokony ataon'i Lara ihany ah. Ty misy lala mahitsy, iny lalana iny e! E iny, iny alehan'i Lahy de ze alehany any alehany ah. Manaraka an'iny zany no tokony ataon'i Lahy. Lasa zao. Iny lalana iny e, iny ah, ah, fa ahoana koa ary zany tôbila zany to ohatra ohatra manitsy ma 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 ay! Henjana indray izany fa tena voabahanan'ireto olona mitangorona be ireto ny fiarako ity marina. Fa misy inona ary e? Sa misy olona miady indray e? Hum. Aleo aho hidina amin'ity fiara ity mihitsy aloha dia jerena mihitsy ka. Azafady e! Mba mangataka lalana kely azafady. Oadray re ry lanitra ô! Fa inona indray re ity loza mahazo an'ity lehilahy ity? Andriamanitra ô, vaky be mihitsy ny orona. Ramose a! Ramose a! Loza ity, tena tsy mahatsiaro tena. Mba ampio re raolona e! Mba ampio aloha hibata azy ho ato anatin'ny fiarako ka tsy zakako. Ao, ao mba raiso toko fa za handray ny tanany. Ramose a, mba raiso ny vatany fa tsy zakanay nge ity e! Ay, mba azafady re ramose mba sokafy io varavarana io a! Varavarana io a! Ah, ao. Ah, mankasitraka indrindra. Aleo aloha toa azo entina malaky any amin'ny hopitaly ity fa vonjy aina indray ity. Lany reto ny sakafo mbola tsy tonga ihany ramose. Tena mba taraiky ankizy androany. Nefa anie izao efa ny valo ora sasany. Za angamba akia ndeha hatory fa tsy hahandry an'i ramose izany intsony ka aleo fonosintsika tsara fotsiny eto ny sakafony. Ordiary a! Tena marary be ny kiboko. Odry! Hitako moa ndry ny tsy ao tsarako. Fa nga akia mankarary kibo be ilay vary a? Aa akia, misy zavatra ohatran'ny manesikesika be any amin'ny kiboko any. Hay, tena marary akia za. Ny ilaina, fa, fa marary ohatry ny ahoana nefa? Marary aho e. Andriamanitro ô, sao dia mba ho teraka ary ndry io? Tena, ay, tena marary be akia ny Dia inona izany ny atao ny ilaina? Andriamanitro ô. Angamba ankizy izany izany atao hoe mety zaza fa tena tsy vitako intsony. Fa marary be angaha? Tena marary be oa. Misy manesesika be. Andriamanitro ô, tena ho teraka Tena angamba miantsoa ndry. dokotera, tena marina. Ka ka tsy tsy hitako izay atao ity. Andraso aloha ary e. Dia aza mihetsiketsika eo aloha ndry fa mipetraha eo ihany izany. Haingana ndry e. Ie, fa haingana aho sady tonga dia hanomana ny entana koa. Raharaha koa ity Pauline mandeha mody ity ka. Tokony mba hoe mandry ato izy fa zao za rery ity sisa nefa tsisy fantatro akory izay zavatra tokony atao. Aiza koa ary ilay telephone teo? Eto ka, aleo tonga dia antso dokotera haingana. Diary a! Any ianao any ndry fa mba marary ange za e! Tsy eo amin'ny toeran-dry mihitsy ilay izy. Eny e, fantatro anefa tsy eo amiko fa zany akia efa haingankaingana fa ndry koa zany. Mitsangàna moramora dia ndao handeha, mitazoma amiko ndry. Ka tsy tafatsangana ange akia za e! Tena efa hoe Ka eo marary be ary ho hoa ahy mitsangàna dia ao ao mitazoma amiko ndry fa ndry koa zany. Tena tsy mahavita mamindra intsony ary Diary a! Andriamanitro ô! Tena latsaka eto ty! Aa za latsaka zany ndry ne tsy zakako babena na trotroina e! Ao moa akia mba mitehina amiko moramora ndao tsika hivoaka. Ndao ary e! Dia arahabaina akia izany ny ilaina fa teraka soamatsara. Misaotra betsaka akia, dia manaraha ny dianay. Manaraha ny dianay. Fa ahoana aloha ilay miteraka e? Tena henjana akia, tena ny aiko fotsiny sisa no tsy nanaraka tany. Dia ahoana izany? Nefa tokony hoe tsy ho io fotsiny ah. Ndry ve adala e? Tsy aza akia ve efa tsy fidiny dia mbola ampiana indray? Dia ndry izany tsy hiteraka intsony? Tena aleo angamba ny kely aloha amin'izao a. Hum, nkia, aza mieritreritra an'izay lasa intsony fa isaorana an'Andriamanitra aloha tonga soamatsara ety an-tany ny zanak'i ndry. Fa angamba akia aloha za andeha hikarakara sakafo any an-trano fa avelako eo ndry. Sady za akia efa noana be mihitsy izany a. Nefa tsy manina ve akia raha avelako irery eo ndry? Ka io ange akia tsisy hoe mba handimby an-dry e, fa tsika sy ndry irery ny ato. Dia tsy mampaninona an-dry izany raha handeha za? Nefa na hampaninona an-dry aza moa afaka haninona eo ndry? Za tsy maintsy mandeha ko ndry tsy avelako ho noana eto izany. Sady hiteny amin'i ramose koa aho. Izay ataon-dry akia tsy maninona fa. Mba angalao dite kely aloha za fa tena noana be mihitsy ah, ohatran'ny tsy andry an'izany sakafon-dry izany intsony. Hay, tsy manina ka, aleo fa andeha vity vetivety ary aho dia rehefa avy eo aho mankany an-trano. Izay fa andeha kely hono ah! Eny ary e. Tena be dia be mihitsy izany fanafody ilaina izany ka. Sady ilaina maika hoe hozy ny dokotera. Aleo hihazakazaka kely mihitsy. Oay! Hay! Azafady madama. Chut! Ramose koa izany mandona fotsiny. Tena azafady fa maika be. Oay! Monsieur Iavotra marina, fa maninona aty ianao? Hay ve ianao ihany e? Ie, Ary za ianao mba ihany. manao inona ka? Ka Ramose a, teraka anie i Nilaina e. Teraka? Ie. Izany? Ie. Vaovao mahafaly be kosa izany. Dia teraka lahy sa vavy? Teraka vavy izy ka sady mba tsy nanao sarotra. Nahafinaritra izany. Dia aiza izao izy? Any amin'ny toeram-piteraka izy ko. Fa ramose moa izany maninona aty e? Ah, tsy izany fa omaly nisy olona voan'ny accident izay dia dia nanatitra azy taty aho. Izany ve? Eh, na hatramin'izao aza ange izy mbola tsy mahatsiaro tena e. Ndry. Mampalahelo be mihitsy. Dia ahoana izany? Za io izao maimaika fa irahan'ny dokotera hividy fanafody. Ka za koa ary maimaika fa mandeha hividy dite ho an'i Ilena dia rehefa avy eo vao handeha hikarakara sakafo ho an'azy any an-trano fa mila misakafo betsaka mantsy izy hozy ny dokotera. Hay, eny ary e! Fa ao amin'ny salle firy izany izy? Ahafahako mba mahita azy mantsy. Ao amin'ny salle 15. Fa izy irery anie ramose izao ny ao e! Aleo ary aho aloha tonga dia handeha dia amin'izay koa afaka mamonjy azy e! Dia izy irery izany ny ao? Ka izany efa lazaiko an'i ramose izany ko! Hum! Ndana ianao miverina manampy azy fa manena irery ao izy. Aleo vidiako vetivety ny fanafody dia dia efa hatreo izaho mikarakara ny sakafo. Ka ramose ve izany? Aa, tsy mety izany ramose a! Reraka loatra amin'izany ianao. Aa a! Ndana miaraka amin'i Nilaina fa manena irery ao izy. Za koa nge mbola matanjaka be e. Vetivety fotsiny aho dia miverina eo ihany. Eny ary e! Dia mankasitraka betsaka anao. Fa hividy dite izany aho dia hiverina ao amiko. Ie, za koa handeha fa ilaina maika ilay fanafody. Eny re ramose a! Ie, raha tsy diso aho dia eto eto amin'ity faritra ity mihitsy misy an'ny tranon'ny zalahy ireny. Ary andraso amin'izay rangahy aloha mailomailo e! Sao dia tratran'ny apitaka eo. Olty e, fa tsy ry ve le razoky niaraka nanao mission tamintsika? Tena izy mihitsy. Ahoana le karama? Alaina ve sa ahoana? Ndao rangahy tonga dia amboarina. Ndao re. Inona an'ilay razoky mpamitaka ity? Nataon'ilay aiza ny volanay? Dia tokoa ity a! Aleo asiako totohondry fandroana. Ah! O ry zalahy, tsisy resaka momba hifandaminana ve fa toa tonga dia sady mamely tapoka koa nge laisany izany e! Mbola ampiako a! Ay! Ay! Maty aho marina! Maty aho marina! Tena any am-bavafoko mihitsy izy izany! Ataovy matotra zalahy, aleo hifandamina kely e! Hifandamina ahoana e? Tsisy mivandamina izany! Rehefa kombaka dia kombaka! Azo! Aleo ilay ty mbola zeraiko amin'ity hazo tety a! Toa efa tsy tafatsangana intsony izany. Aleo ihany fa tena tsy raiko izy ity a! Ah, tena tena misaotra betsaka ah, ramose ny amin'ny zavatra vitanao tamiko a. Tena tsy ho voavaliko mandrakizay izao fa ao Andriamanitra hamaly izay vitanao tamiko e. Ah, inona moa ry se no tokony hisaorana? Zavatra tsy maintsy nataoko ireny. Eny e, na dia hoe misy olona hafa aza teo alohako mety nanao an'ireny koa. Aha, ka raha araka ny fitantaranao ange dia hoe olona be dia be teo tsisy niraharaha anay e. Fa ianao tena hoe nirahan'Andriamanitra hanavotra ahy ka dia tena fankasitrahana re ny atolotrako e. Ah, tsy ho voavaliko izao. Tena tsy ho voavaliko mandrakizay. Ah, tsisy fisaorana re a. Ah, fa za aloha angamba ndeha hody. Ndeha hikarakara sakafonao maraina. Fa ianao ty marina ve hoa zany tsy mba reraka mihitsy e? Toy ianao sady miandry anah aty amin'ny hopitaly ah, mbola mikarakara sakafo ihany koa, dia raha araka ny lazainao dia hoe misy olona karakarainao koa ambadika ao? Humm, tsy reraka zany aho. Moa efa asa fanaoko koa ilay izy dia tsy reraka aho ka. Aleo aloha za handehandeha amin'izay. Hay, eny ary re fa dia mirary soa anao e, dia mirary. Izy dia tsy reraka aho ka. Aleo aloha za handehandeha amin'izay. Hay, eny ary re fa dia mirary soa anao e, dia mirary fahasalamana foana ho anao aho fa tena adidy betsaka no iandreketanao. Eny ary aloha ry se a! Aleo aloha za handehandeha kely amin'izay. Fa hono marina hoa ramose? Oviana marina moa za ty no tokony hivoaka zany? Raha ny filazan'ny dokotera aloha dia hoe mety ampitso amin'ny 12 ianao no mivoaka. Hay, eny e, izay fotsiny no nanontaniako fa ahy koa efa tena leo be an'ilay ato amin'ny hopitaly tena marina. Andehandeha amin'izay raha ohatra tsisy fanontaniana intsony. Aa, tsisy fanontaniana intsony ka. Mazotoa ramose a! Ie, dia mangatsiatsiahy ry se a! Ie, za koa haka haka aina kely eto aloha. Hay ve tena mbola maizina be mihitsy ato an-tokotany ato e! Ny ao amin'ny hopitaly koa mazava be ny jiro dia ohatran'ny hoe efa maraina be izany. Eny e, fa na izany aza tena tsapako tena mireraka mihitsy aho. Tsy matory andro, tsy matory alina. Tena tsy ato mason'ny zareo aloha e. Eh, Manakotsako aby mihitsy ny vanin-taolako indraindray. Mahatsiaro torovana mihitsy koa. Eh, fa nefa moa iza no hiahy an zareo e? Eh, tsy maintsy ataoko izao na ahoana na ahoana. Ah, aleo rangahy handehandeha amin'izay. Ary nataoko aiza moa ny lakilen'ny fiara teo? Ah, hay, ito kay ka. Aleo handeha amin'izay dia ndeha hody. Lavitra loatra koa ny trano raha oharina amin'ity hopitaly izay misy an zareo ity. Tsy maintsy mandeha foana. Aleo avela any izany ady-tsaina be dia be izany. Aleo amin'izay hanainga. Andriamanitro ô, saiky voahitsakako ilay olona. Ary toa olona mitsirara be anie izany. Fa maninona re za Andriamanitra dia sendra ny zavatra ohatr'izao foana e? Tena inona loatra ary mahazo aty? Firin'aina loatra nefa tsy azoko lavina fa dia tsy maintsy manampy an'ity olona ity indray izany. Aleo mihitsy aloha hidina an'ity fiarako ity dia hojerena akaiky indray aloha izany ko. Andriamanitra ô! Fa maninona ary no dia sedra ny zavatra ohatr'izao foana? Dia olona mitsirara be indray ity. Ary mangana be mihitsy ny hatokany. Ohatra voadaroka-javatra izany. Aleo angamba ity ho batana dia tsy hoentina any amin'ny hopitaly fa tonga dia hoentina any an-trano mihitsy aloha. Ie, aleo rangahy izay no atao. Hay! Mavesatra be mihitsy izany olona izany e. Tsy haiko hoe za efa manomboka reraka koa angamba. Hum, aleo ezahana farany. Opa! Farany le sisa. Zay. Aleo akatona varavarana dia Andeha amin'izay. Aleo eto Pauline nametrahantsika azy e. Apetraka antsika eto amin'ny canapé eto izy aloha. Dia izao an. Ndana alaivo le alcool ao amin'ny fitoeram-panafody ao. Dia misy vovo koa eo amin'ny sisiny eo. Dia hoenti mankaty koa hamafantsika an'ireto fery mahazo azy ireto. Dia malakilaky ianao an. Mbola be dia be koa mantsy ny zavatra ho ataoko. Ah, fa mandra-pahatonga Pauline aloha, aleo aloha fafafako ireto akanjony ireto. Tena maloto be mihitsy mantsy. Dia aleo soriko ity akanjo ba ity fa mety manelingelina be azy koa. Ela be ry Pauline a! Ela be ery ve rangahy? Ao taty, taty anaovako azy. Aleo fafana aloha ireto feriny ireto. Tena henjana aloha ny kapoka nahazo azy e. Zao ry Pauline a, apetrako aminao aloha io lehilahy io. Za koa mantsy be dia be ny zavatra ho ataoko. Dia karakarao eo izy. Zay aloha fa andehandeha za. Hariva sady indray ity ny andro. Malaky mihitsy ka. Mba nanakory ary izay ilay marary ato e. Aleo tonga dia ho any mihitsy aho e. Oay, ay efa salama be. Ie, manahoana ianao ramose? Salama tsara ka. Ianao no manakory? Ie, mbola somary valabalaka aho fa raha tsy madiso ramose, iza moa ianao ary aiza no misy ahy amin'izao fotoana izao? Za aloha niavotra e. Azafady fa tsy nampahafantatra momba ahy fa tonga dia fanontaniana maro no nataoko. Ah, misy anao indray aty amiko ianao izao. Tadidinao ve ny nahazo anao omaly? Ie, tsaroako ihany hoe nisy namono aho dia nisy nandaroka tamin'ny vatan-kazo dia izay sisa no tadidiko farany ramose a. Dia taorianan'izay ianao dia torana. Dia noentiko taty ianao dia nikarakarana. Hay ve? Izay vao tadidiko ary izay vao mazava amiko ramose a. Nisy nanendaka ahy ary nisy namono dia izay no nahatonga ohatr'izao e. Dia efa manakory izao ny atoko anao ilay voakapoka efa mety? Tena somary mbola mahazefatra be ny atokako ramose fa izany hoe efa azoazo aloha izy tsy dia maninona firy noho ny omaly e. Ah, fa sao dia misy zavatra ilainao aloha e? Za io mantsy andeha hiandry marary any amin'ny hopitaly. Ah, tsy dia misy ilaina firy ngamba monsieur Avotra fa ah, nga mbola misy olona karakarainao koa any sa misy tsy salama? Ie, misy olona zay any amin'ny hopitaly any. Fa efa hivoaka rahampitso izy. Dia andeha ho any kely aloha za. Zany e. Mahafinaritra kosa izany hoe efa hivoaka ny hopitaly izany ramose a. Fa avelao aloha somary hakaikaina kely ato ihany raha ohatra ka mety aminao ramose fa na za koa ary anie ohatran'ny mbola tsy dia miverina tsara ny saiko hoe aiza ho aiza marina ity misy ahy ity e. Aza manahy ny amin'izany se e. Fa ataovy aloha izay mahasalama tsara. Fa ilaozako kely angamba se fa mbola maimaika kely koa za io. Tsy maninona ramose a! De de za rery ve no avelanao ato? Ah, tsy misy maninona zany nge ato e! Eny ary ramose de mamerina ny fisaorana ho anao fa raha tsisy anao tokoa de mety tsy fantatro hoe inona ny zavatra nanjo ahy. Humm, aza misaotra ny amin'izany e! Zay aloha fa andehandeha. Eny ary re ramose a! Findriky mbola tsy matory ihany a! Sa efa leo be ato amin'ilay hopitaly? Ndry koa, nahoana moa kia no leo? Ndry ara tsy leo fa mba lasa ihany akia ny saiko ny amin'i Monsieur Avotra. Fa maninona akia izy? Tsy haiko akia ndry raha mba mahatsapa fa tena betsaka loatra akia ny zavatra sahaniny a. Aiza ve Kiko? Tena mirotoroto izy mikarakara ny sakafontsika sy ndry, mikarakara ny sakafon'izany marary hafa izany koa. Sady amin'izay koa dia izy foana no miandry an'ilay lehilahy ao. Manginy fotsiny ny asany eny ivelany. Fa angaha efa hitan-dry ilay lehilahy marary ao amin'ny hopitaly? Ndry koa. Aiza ny hijerevako an'izany ndry raha tsy hitako izay hanaovana azy. Fa tena za akia mivavaka ho an'i Monsieur Avotra mba ho tahian'Andriamanitra izy a. Tena lehilahy tsara fanahy izy. Tena marina mihitsy akia izany a. Tena tsapako mihitsy izany. Sady be fitiavana izy no be famindram-po ihany koa. Lazaiko an-dry fa izy anie akia efa namaritra sakafo ho antsika sy ndry teo fa ndry mbola natory dia tsy nahita azy. Fa aleo marina aloha ndry misakafo amin'izay fa sao dia taraiky be eo. Dry, fa nga moa ki za mbola tsy nihinam-bary? Odry, Ndry mbola tsy nihinam-bary avy ary moa tsy tadidin-driko. Hita mihitsy ndry hoe matory lava. Hum, mifohaza teo ndry fa mbola tsy nihinam-bary izany ndry. Hum, aleo tokoa akia hihinam-bary fa tena noana tokoa za izany. Lozan-dry manofy fotsiny ao anaty torimaso ao. Misaotra betsaka akia amin'ny fikarakarana. Raha tsy nisy an-dry angambany dia efa asa fotsiny e. Ndry koa akia mampitaha zavatra tsy tokony hampitahaina. Raha ny tena marina izao tokony Monsieur Avotra ny isaoran-dry be dia be fa ny anah ny akia zavatra kely no vitako tamin-dry e. Fa ao aloha hano ihany ilay sakafo ka. Ny andro koa miha alina ihany. Tonga soa aty aminay ry se a! Ie, waouh izany tanàna e! Tena tsara! Jereo izany voninkazo maro isan-karazany, ny hazo fihinam-boa. Waouh! Tena mahatamana, tena tamana avy hatrany aho ramose a! Aiza koa ry se a! Tena marina. Eny e, mankasitraka ary. Fa tena ohatran'ny mahatsiaro noana izany aho mahita le le paoma. Tena marina, le kaki jereo marevaka ery ny lokony. Waouh! Ah, tsy maninona anefa to dia afaka mitango se dia mihinana e. Ah, ay! Ah. Aleo mihitsy aloha haka kely fa tena tsy aritro. Ie fa moramora fa malama ihany izy io an. Ie. Aleo aloha haka. Ah, ty ihany nalaiko andramako fotsiny ka. Ny kaki moa mbola tsy fihinana izao fa mahasahisahy be ireny raha hohanina amin'izao. Nahazo? Ie nahazo ka, ty iray ty ihany nge no nalaiko e, fa mamy le izy ramose a, tena tsara. Ndao amin'izay tsika ary handroso e. Ie. Ohatr'izao ny ato aminay. Waouh! Tena vao mainka mamiratra aok'izany izay jerenao rehetra. Tena Tanàna re zao a! Zao ve zany paradisa? Ato zao ny paradisa ka! Zany paradisa zany dia le ivatanana rahatrizay. Mamirapiratra ze jerena. Zany no tena hoe kanto dia kanto. Raha tianao ny hivatana amin'izany dia mila mandray an'i Jesosy koa ianao dia mahita an'izany. Hay moa, ianao sy iza marina moa izany no mipetraka ato amin'ity tanàna mijoalajoala Tena sady ngeza no mahafinaritra ty. Ah, maromaro izay no ato ka. Fa ny ankabetsahany vahiny ohatranao ihany koa. Fa ny tena mipetraka ato izany za rery ihany. Ah, dia hay ireo vady aman-janakao. Ny tena marina efa nanokana ny fiainako aho hanasoa vahoaka e. Ohatran'ny tsy nirona tany amin'izay hoe hanambady za mihitsy ny fisainako. Hay ve ohatr'izany ny fiainanao ramose a! Azafady fa mba fanontaniana ohatry mba nanitikitika tao an-tsaiko izany. Ah tsy maninona ka. Dia mipetrapetraha aloha e! Tsika koa dia variana resaka eto am-pitsanganana eto. Ie. Dia aleo aloha ianao hakana zavatra kely mba hiarahantsika misotro eto. Ie, aza misahirana re ramose fa ianao efa sahirana hatrany amin'ny hopitaly dia hatraty koa mbola hisahirana koa ianao. Ah tsy misahirana aho ka. Aleo aloha fa ho alaiko vetivety. Ah, eny ary e. Tena henjana zany dia ny le ramose indrindra zany no mipetraka amin'izao tanàna be izao. Ah, tena henjana izy. Fa izy aloha tsotra e, tsara fanahy. Rariny izy raha ho ambinin'Andriamanitra amin'ny zavatra ataony. Ohatran'ny maheno olona mifampiresaka anie ao ambadika ao e. Sa ve sa ve ramose Avotra no efa tonga ao ambadika ao dia mbola tsy nakato amiko? Tena maheno olona mifampiresaka aminy mihitsy ao ambadika ao. Mba iza ary izany? Aleo rangahy ho andehanako ao ambadika ao fa za koa ohatrany efa leo mangina rery tato a. Aleo andehanako ao mihitsy fa mino aho fa tsy hanano sarotra an'i Messi Avotra ny hifampiresaka amiko ao. Ie, ato amin'ity efitrano ity mihitsy no nisy azy niresaka teo izany. Aleo rangahy tonga dia hiditra. Ah! Ary tao ihany? Dylan. Fa, Fa inona ny atao lahy ty? Za koa ary mba te hanontany hoe inona ny atao se aty ka. Ary tena nitady toko aty izany ka sendra vato. Tsy azoko. Miomàna amin'izay ialahy fa miantra amin'lah ny fahatezerako. Nataon'lah aiza ny anabaviko? An? Ny anabaviko ary mba tsy hitako. Inona no rarahiko an'ny anabavin'lah fa nataon'lah aiza ny anabaviko e? Ka tsisy rarahiko an'ny anabavin'lah koa fa za, za moa n, za angaha mpanampirina ny anabavin'lah? Sady sahala no nanimba ny anabaviko a! Tsisy rarahiko an'izany lesy a! Iny ary rangahy tatazo a! Fa misy inona e? Inona izao mikorontana be ato izao? Aa io bandy mihitsy tena tsy milamina ramose a! Tena ianao mihitsy mitahiry dala ato an-trano ato Mese Avotra. Iza lazainy lasa fa dala? Oka aloha, oka aloha ry zareo a! Fa angaha nareo mifankafantatra dia misy inona hoa? Io! Ary za sûr fa elah mihitsy nanafina ny anabaviko tao. Elah mihitsy lty nanimba ny anabaviko a! Tsisy rarahiko an'izany lesy a! Ary mafy be ve zany elah e? Aa za koa tsy ma. Iny ary rangahy tatazo e! Ah! Jereo fa ramose indray mivoha, hita mihitsy elah hoe tena olona tsy misaina. Tena azafady Messi Avotra eh, tena saika lery ny vonoiko teo fa kay lasa any aminao ny tanako, tena azafady Messi Avotra. Tsy naninona ve enao? Ty tena bandy tsisy saina mihitsy. Tena azafady ramose Avotra. Hay! Tena voavely mafy mihitsy ny lohako teo. Tsy naninona tokoa ve ianao ramose? Tantaninareo mirahalahy aloha etsy amin'itsy seza izy e, fanina mihitsy nge za zany e. Ao lesy a! Ao ary e, tena mamerina ny fialantsiny ny Messi Avotra fa le mainty be tsy ny saika io raravako teo kay moa ianao indray no tratra. Ia lazany lafa mainty be. Ialahy le ty fa ia indray e. Sao dia Ialahy avaliko aloha any mbola hein. Ok izay ry zareo a! Mipetraha mihitsy aloha dia aleo milamina. Lazao ahy inona ny olana anareo mirahalahy? Ah, tsy izany ramose fa ny anabaviko tsy hita hatramin'izao ary za sûr fa le io mihitsy nanafina ny anabaviko. Tsy izany ramose Avotra a! Ny anabaviko a, nisombailina ery dia avy eo tsy tazana intsony hoe aiza ny anabaviko fa io tsy maintsy mbola ho vonoiko io Mese Avotra a! Za koa tsy mitsoaka amin'lah zany e! Ok izay hoa! Inona no mbola mampifamaly anareo aleo alamina zany androany. Zao mihitsy aloha mety. Aleo ianao makatsy amin'itsy efitrano avaratra itsy a. Dia ianao indray itsy efitrano itsy andrefana itsy. Mety aminareo mihitsy aloha misara toerana fa samy mbola mafana fo be daholo mihitsy. Zay mihitsy ramose a. Raha tsy nisy an'i Messi avotra teo raha tsy matiko teo ialahy. Ialahy mihitsy ary saiky maty teo ko. Ary lasa amin'izay ialahy rangahy. Lasa koa e. Fa efa nandinika aho ah, ohatran'ny hoe le zavatra nitantaran'izy mirahalahy teo mihitsy ny fiainan'ny Nilaina sy Iza moa ny anaran'izy teo? Ay Diary. Tena mitovy mihitsy. Mhm. Aleo mihitsy ary angaha aloha any amin'ny hopitaly dia hamotopototra tsara an-dry zareo a. Aleo mihitsy aloha za to dia ho any amin'ny hopitaly e. Amin'izay koa ahafantarako tsara ny marina rehetra rehetra. Lasa izao rangahy. Ody izy mirahavavy a. Monsieur Avotra, mandroso. Ary Manakory nareo ato? Salama zay ka, ary toa tonga aloha be ianao? Aa, aleo mihitsy aloha hipetraka fa reraka be mihitsy. Manao ny ilaina dia dia manaona koa ny zazakely? Salama be mihitsy ny ramose a! Hay, tsara kosa izany. Raha ny filazan'ny dokotera, mivoaka androany amin'ny 12 nareo. Ie, ramose aza ohatry ny tonga aloha be izany ko. Eny marina hoa fa misy inona ramose a? Misy zavatra tsy milamina angaha? Tsy izany mantsy fa misy zavatra tiako ho anontaniana anareo. Mipetraha mihitsy aloha ry Diary a! Eny ary ramose a! Fa misy inona? Fa misy inona ramose a? Ramose izany koa ohatran'ny manaitaitra be anay izany. Iza marina moa ny anaran'ny anadahinao ry Diary? Ny anaran'ny anadahiko ve? I Andry ramose a! Ary nen'i Nilaina? Dylan. I Andry? Dia Dylan? Eny ramose. Fa misy inona? Aa, aleo any an-trano tsika miresaka e. Efa voalohako daholo ny vola rehetra fa za aloha tonga dia handeha dia avy hatreo nareo mandeha. Mety? Izay mety aminao mety aminay daholo ramose a. Aleo ary aho tonga dia handeha aloha e. Eny ary ramose a, dia any an-trano izany isika mihaona. Izay hanomanomana entana dia amin'ny 12 mivoaka. Eny ary e. Nareo mirahavavy mihitsy izao sisa no endrasana. Tonga dia mipetrapetraha. Ho aiza ny sakafo be ato? Ramose a! Fa misy fety angaha ato androany? Aa tsisy fety ka. Fa na izany aza misy fifanazavana kely ataontsika androany. Mipetraha ny ilaina fa ndry io anie olona mbola reraka, inona ary ity mihazohazo ity? Ka. Fanazavana kely ataontsika androany. Mipetraha ny ilaina fa ndry io anie olona mbola reraka, inona ary ity mihazohazo ity? Ka gaga ange akia za e! Sakafo be tena, jereo nge ity sakafo e! Misy fety ara ve sa misy inona ato? Inona no tokony hahagaga anareo mirahavavy e? Mipetraha aloha fa za andeha haka olona vetivety. Eny ary ramose a! Hipetraka ato koa moa izany ko. Ordilan. Eny monsieur Avotra. Ndao amin'izay aloha tsika fa ndeha hisakafo. Ay, ndao fa ho avy ary aho e. Andraso vetivety eo aloha fa haka ny andro vetivety aho. Ô ry Andry a! Ahoana izay ramose? Ndao amin'izay tsika hisakafo, efa vonona ny sakafo e. Ah, ay, ie ho avy. Ho avy fa mipirina kely amin'ity zavatra ity vetivety aho. Andrasanay sy Dylan etsy ivelany etsy ianao an! Eny ramose a! Ie ho avy. Ah, zay nge dia vita e! Ndao ary izy mirahalahy, ato ny efitrano fisakafoanantsika e! Tonga dia mandrosoa. Ah! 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 Ary toa nilaina? Diary! Dylan! Andriamanitro ô! I Andry! Nilaina. Fa inona izao monsieur Iavotra? Fa ahoana marina? Tsy, tsy ma. Hum, mipetraha aloha dia hiresaka tsika. Eny ary e. Mipetraha daholo. Diary a. Isaorako an'Andriamanitra mbola hitako soamantsara ianao. Tsy nanam-po ny hahita anao intsony aho. Ary voalohany indrindra koa dia misaotra anao Monsieur Avotra fa ianao mihitsy no nirahan'Andriamanitra mbola hampihaona anay indray e. Fa raha ny fanantenako dia efa tsy tsy hihaona amin'ny Diary intsony aho. Dia amin'ny ilaina koa. Tena mifona aho Diary a. Mifona aho tamin'izay nataoko anao rehetrarehetra. Tena tena mifona e. Ay Andry a! Mitsangana teo ianao fa tsy izaho mihitsy no Andriamanitra akory ka andohalianao toy izao. Samy manana fahadisoany avy ny olombelona ka hum, tsy tokony hanameloka anao aho na handiso anao akory. Ka tena betsaka loatra ange zavatra tsy nety nataoko anao e. Fa misaotra zandry a. Mankasitraka. Fa avelao izany ho any fa Andriamanitra no isaorana nanao an'i Monsieur Iavotra ho fitaovana mba hiovantsika sy hampihaona antsika ohatr'izao indray. Tena marina izany. Ie dia izay koa Monsieur Iavotra mamerina fisaorana satria raha tsy ianao dia samy nanana ny fahapotehan'ny fiainanay izay fa mankasitraka indrindra Monsieur Iavotra. Tsy misy isaorana re ry zareo a. Zao andro zao natao dia mba hifaliantsika fa avelao aby izany zavatra izany hijanona any. Dia dia aminao akory ny ilaina mifona fa namela anao irery tao anatin'ny ady sarotra. Nanao tsinontsinona anao ihany koa e. Fahadisoako aby ireny rehetrarehetra ireny fa mifona. Dia ohatr'izay koa ry Dylan, tena mifona lesy e. Tena mifona e. Tsy hitako intsony izay ho lazaina fa tena mifona marina e. Atao ahoana moa fa dia rano raraka tany ireny lesy ry Andry e. Dia samy mifamela izany tsika e. Dia mino kosa angamba fa tsy aleo dinihana ny raharahanareo angamba mba amin'izay mba metimety kokoa. Ee, tena tena marina mihitsy izay. Za ange tena tia ny ilaina fa noho ireny zavatra be dia be nitranga ireny dia za koa natahotra se dia lasa nandositra aho. Zany mihitsy rankizy a! Tsara ange ny mifankatia e! Avelao daholo ny zavatra rehetra hoe nampifamaly anareo tany aloha tany hijanona any. Amin'ny maha olon-dehibe ato an-tanàna moa dia mba mananatra anareo aho. Endrey tsara. Ajanony izany fifamaliana izany fa tsy mety ary manimba ny fiainanareo mihitsy ary izany. Dia aleo izany ho any dia ndao amin'izay tsika hisakafo e. Ao ry Nilaina ataovy ny vavaka fisakafoanana. Fa misy inona ry Diary e? Toa maimaika be ianao izany. Nareo koa ela be ery. Ao aloha vonjeo haingana ka. Ramose efa tena reraka be jereo ne e. Oh ry Andry a, jereo tokoa ny masony tena fa maninona ary ramose? Ao aloha kiseho e. Kiseho aloha ny tanany fa tena torana mihitsy izy ity nge e. Fa naninona ary ramose? Ah dia tsy hay re Fa nisy izany inona e. ry Diary a? Inona no nitranga tato? Ka efa hoe tsy haiko aho fa naheno zavatra nikarapoka be tato amin'ny efitrano aho dia tonga dia niditra dia izy efa ohatr'izao no hitako tato. Ao rankizy ampio fa jerena e ramose e. Dia ahoana sao dia tokony ho entina any amin'ny hopitaly izany ity sa ahoana ny atao e? Ka, ka, ka izay mihitsiny. Ah fa inona tena, tena, tena tsy avotra intsony ity zareo a. Tena tsy hay hevitra intsony. Aza miteniteny foana moa ry Andry a, tsisy an'izany ka. Eny ramose. Rankizy a. Rankizy a. Eny ramose, mbola eto izay ka. Manatona akaikikaiky fa tena. Andriamanitra, Marefo be mihitsy manenina ramose. Izao rankizy a. Angamba tsy ho ela dia efa eo any amin'Andriamanitra Ray. Ah, ramose a, aza miteny an'izany moa e. Tena efa reraka be mihitsy aho. Izao angamba ny teniko farany hoe endre tsara nareo a. Dia mifankatiava tsara fa izany izany no tena zavatra mahafinaritra eo amin'ny fiainana dia nareo mifankatia. Aza miteny an'izany ramose a. Dia ho aiza izay raha handeha ianao? Izao e, Ireto daholo ny taratasim-pananana rehetra rehetra. Dia karakarao tsara ny tanànantsika. Dia dia izay angamba. Dia mifankatiava tsara nareo. Dia aza miadiady mihitsy koa. Dia mivavaha foana. Dia tohizo koa ny asana izay nataoko. Manaova mihoatra an'izay vitako ary. Raha azo atao izany. Rankizy a! Andriamanitra o! Ramose a! Ramose! I Andry a! Maty Ramose! Ramose a! Tena tsy hay hevitra intsony ity. Dia dia ahoana ny atao? Sao mangina aloha ry Diary a! Efa lasa izy, efa vita angamba ny adidiny teto an-tany. Zay tokoa ry zareo le hoe avotraina. Zao zao ny tranon'i Andry efa namidiny dia ny tranontsika koa anie nilaina may tao e. Aa alao amin'izay izany rehetra rehetra izany ho any e. Efa navelan-dRamose ho antsika ireto fananana be ireto, ataoko angamba fa tsy ho lanintsika intsony aza ireo, miampy an'izay fikarakarana ho ataontsika eo e. Dia aleo tsika tena mba hifankatia foana amin'izay e! Dia hanohy ny asa tsy vitan'ny Mese Avotra. Tena marina izany. Avotra aina. Nanatontosa, Jocelyn Rakotomalala.